fankasitrahana ireo mpanakanto mendrika indrindra tamin'ny taona 2024 RDJ 96.6 FM Orange sy Coca-Cola manolotra ho anao RDJ Muzika.
comme la famille. Wagongabe, atovan mete, atovara tarani yengi. Sombola velungu fowa no, ma vita zera tieno ato. Mangara rota tonek kare foko mati efatu mi foha. Remandin na itanga masuanda. Sanga harko sa tomba ni donze. Sara velu mangi milaminge so vikasi mieke eva velu meva maitara sara vitet kasikara ma vita mdola mita dvole ma vita mikale omso mabale ma vita migyaka mirefe magalayaka ma vita mi voyage mi aspira la plage Salasala mihitsy fa arapainay foana satria tonga eto amin'ny palais des sports nareo ato anatin'ny RDJ mozika valo ambin'ny folo sy roa arivo meka nareo ny fitenenana ary ye salama tsara DJ Prince mixa onane daholo tsika rehetrarehetra raha mifahalalako an'izany aloha toko misy orakoraka be hita hoa iza tsara moa izy teo iza tsara moa izy teo DJ Prince mixa nominé anaty afro tropical zay mihitsy a ary dia maro be no ny safidy andrareo reto fa rehefa avy eo hita
ny vokatra rehefa avy eo dia raha tsika miangoka ao anatin'ny asambarana sy ny mirarosoa anareo mirahalahy. Satria Sotra betsaka ny RDG. Sotra indrindra. Aleo azava aloha ny Rambely Sidonie fa miankina be dia be amin'ny fankafizantsika rehetrarehetra ato an-trano na ihany koa ireo miaino ny rehetrarehetra ny fandevasana ny SMS ny fisafidianantsika an'ireo mpanakanto eritreretintsika azo an'le amboa. Izy indray manaraka. Eny satria moa vehivavy ry Andriambavy anankiray. Ary maninona rehefa Andriambavy lanitra dia mioraka daholo rehefa le io. Fantatrareo izy e? Iza le anarany hoe? Iza! Ohatrany hoe ohatran'izay ny aimka eto. Manakoako be zareo. Zay mihitsy. Aleo any denim mampiresaka ny Chantal. Sahoana? Manao hoe ny Chantal, sao dia tsy mahay miresaka. Manao hoe ianao dia mianao hoe ny Gia dia miaraba anareo rehetrarehetra. Salama daholo ve? Tonga dia hainy mihitsy ny mampiresaka le public. Tonga eto amin'ny Palais de Sport tsika amin'ilay RDJ mozika 24 dia efa vonona tsara. Efa vonona tsara? Efa vonona foana? Tsy mitepitepo ny fo. Tsy maninona mihitsy aza. Sao dia sanatria ianao maty. Rehefa tsy mitepy izany hoe fo maty izany olona izany. Normal be, stable be. Raisina mpanajary ianao. Ya. Ataontsika somary mailamalaka satria tsika manenjika fotoana ihany noho ireo ilay tsy fihetezana kely teo amin'ilay lafiny jiro sy ny herinaratra teo. Ndao ndray ara manaraka izay mandray anareo ampifaliana tena ty le tonga dia tena zany koa zany. Entana daholo nareo rehetrarehetra fa tonga soa. Dia tratra soa koa ato amin'ny RDJ mozika. Very ny feo Avereny tsara anaty. hoe azafady. Andraso aloha. Andraso kely aloha e. Avereny tsara hoe azafady. dia tratra soa. Tsy zany le izy teo averiny. Dia tratra soa ihany koa ato amin'ny RDJ mozika. Ao ve mety amintsika ve zany? Dia izao hitanao misy an'le hira hoe ny lanitra mangamanga iny? Efa henonao. Dia izany mba mangataka anao kely fotsiny amin'le lanitra mangamanga, le ataony lehibe, ataonao kely fotsiny. Ao moa e. Hainao iny amin'izany feonao izany, lanitra mangamanga. Kely fotsiny. Dia atao lehibe so. Ny lanitra mangamanga. Misaotra tompoko. Mankasitraka indrindra. Imbilay aho. Misaotra tompoko. Mahazo mandrosika maka ny certificat. Zay. Ya. Ohatran'ireny mantsy ny tena mety amin'ilay hira iny ny tena Zany marina. sahirana satria tena hitako mihitsy hoe tsisy mihitsy Enao zao mira dia firy amin'ny fois? any amin'ny lalana fahenina ambinipolo mihitsy angamba tsy Na iza koa ohatry mieritreritra zany re za zao Iza ny mpanakantsika Mpanakanta manaraka. Oka fotsiny e. misy olona avy ato an-trano ato e. Iza ny mpanakantsika manaraka. Zany izy. Iza. Ohatry ny sainareo le izy Zay ny hainiko. Misy folaka sa tsy misy folaka? Tandreo sa misy very lakile ao Zay, hoe. Manao daholo tsika rehetrarehetra e. Miaraba anareo menada dia miaraba antsika rehetrarehetra atao anatin'ny salata. Miaraba ny Mario dia faly be zay mandray ny Mario androany. Avy izy Mario zao angamba tsy avy lavitra kosa e? Avy tany Tositany. Avy tany Tositany. Zay na tonga anao taraikiray kely vao tonga? Zay raha tonga aloha. Tonga aloha ihany. Tonga raha-potoana tsara ka. Mety zany e. Manao ahoana ny fihetsepo ary? Dobodoboka be fa kalma ihany. Efa nisotro. Efa nisotro rano be da be. Efa nisotro coca? Tsy misotro coca ka. Asiana siramamy mety tsy misy gazy reny e. Dia efa vonina tsara, resaka ihany fa normal tsara Mario. Misaotra ny Mario nanome voninahitra ny tifetsika androany ity afaka mandalo maka ny certificat ianao. Mpanakanto manaraka, anisan'ny izay ho avy eo ihany koa, efa hitantsika mitandahatra ry zareo. Mitandahatra ao fa somary hafainganina ihany satria tsika mbola zay mihitsy.
andao fanganana tonton avy dia manomana teny kely zany zareo rehefa izay zay mihitsy mandroso ary ny mpanakanto mety manaraka tonton mandroso ny mpanakanto manaraka yao sady rahantsika tehaka foana mandroso iza le mpanakato e mazava ho azy zay indrindra efa iny mihitsy le andrasana tonga soa tonton Jess miaraba anareo rehetrarehetra miaraba antsika rehetra zay tonga eto a dia misaotra ny RDJ sahady ahoana fahitanareo azy tsara tena mety tsara mihitsy efa nanao tare isaorana ny Amazon ny karakara tsara mitao volo io poposy io poposy tonga soa nareo ary dia mirasoa anareo anao aka ambiance tsara mihitsy makana certificat Jess tonton anisany taditsika fa misy isokajy maromaro raiky amin'ny roapolo be zao ny isokajy ato anatin'ity RDJ mozika 24 ity nidikan'izay dia karazany zavatra be deabe no hitantsika ato amin'izao fotoana izao raha isika ny mpanakanto manaraka zay indrindra mandroso zato izy mandrosonareo tonga dia andrimavilanitra elany tsy nahitako anareo reto dia io nareo mena nareo ny fitaovana andrefesana an'ity feo ty ao ary mitondra baiboly sy firany zato izy ay tsy izy ay sao dia hoe anao fianianana lazao ary live pod eno miarahaba ny live pod aran'izay reto le olona le manao zavatra mahagaga tamin'ny taona 24 ohatra zao le izy raisy ny tanaka fampitantana zay foana le nataon'zareo lazao ara izay tokony ambara amin'izao nareo ato anatin'ny fifananana RDJ mozika ianareo anatin'ilay hoe mpamokatra fampisehoana sotra betsaka tsy eto le olona tokony enao mihitsy le izy ka tantely ny tokony ho eto fa mialatsiny izy fa faly be zay satria nakasitrahanareo dia mino koa zay fa nakasitrahan'ny vahoaka marobe ny mpifampitantana dia mbola izy koa moa ny mifampitatana amin'ny 3 mars mahafinaritra efa manana programa zany zareo iarana amin'ny kika sy tselatra le izy eny ary ndao za tsy izy maka toerana sady maka mankasitraka indrindra dia mazoto toerana miala ny say fa azony efa niteny hoe tantely andro zareo mankasitraka manokana ny maison tantely rakotoarivelo izay nampiakanjo tamin'ity anivety reto misy tovolahy miritsaritsa ndao za reto misy tovolahy miritsaritsa tena marina tokoa zay tena matahotra anareo raha fa tena mikorarana mihitsy tena andao nareo eto raha nitondra fitaovana velisany tena tsy nitondra tokony fa nahoana kosa mavesatra beko dia tsy mety raha tsy mety Oliva reto vavandro ary zareo reto rehefa le teatory bebe dia izy aza manao dridrangilo eo amin'io zavatra io kanefa dia mahafinaritra be ry zareo iza ny anaranareo rehefa ao anatin'le tarika iandry ravo kiady fefe reo ihany nareo nao anatin'ny tarika satria efatra ny le zay le quatuor fa misy an'le squat fa raha entana eto zareo dia mety tsy omby aloloha nareo ihany ka ampy reo zay ihany koa no nasaina dia lomba zay ihany aloha ilaza marina ry zareo laza marina sotranareo ina zao ny zavatra akaiky indrindra ataonareo zavatra akaiky ngamba aloha tenenylety zay ny zavatra akaiky ngamba manomana zavatra irahana amin'ny artiste maromaro zay amin'ny titoany ity ny akaiky indrindra ny zavatra irahana amin'ny mage 4 dia ny amin'ny misy zavatra voaka iraka amin'ny chaîne ihany koa dia misy marobe fa hitantsika miandalana sotra nareo any fotsiny zany ndao alay voarany efa nahazo taratasy mazoto toerana ary dia sotra ny squator squad ya mahafaka mandroso dia mipetrapetraky nareo efatra amin'ny rahalahy tsy efatra amin'ny rahalahy mianaka fa efatra amin'ny rahalahy mihitsy ry zareo tena izy mihitsy reny mandroso indray tsika mandroso indray reto andre mavilanitra reto aloha mena azy ihany le micro aloha ia miarabanareo zay indrindra zay matohatra rehefa mampiresaka zazakely oatra zao sao dia hoe tsy ampitaona fa tsy manintsy zany ampitaonreo any
Misy Tiampy a? Ay, Misy Tiampy. kazay arao a. Ah. Efa miteny anao Oliva. Ao fa tsy niteny a. Aleo meko anazy ny Tonga soa nareo. Iza moa? Iarlanto. Iarlanto. Tehaka mafy be ho an'ny Iarlanto ary. Inona ny zavatra endrasan'ny Iarlanto androany? Ny zavatra endrasako androany dia zay programan'izay sociaux satria tsika manao zavatra fa Andriamanitra. Mankasitraka ny Iarlanto ary dia mirara ny Iarlanto a soafinaretana hatramin'ny farany. RDJ Mozika 2024 dia mirary soa ihany koa ho amin'ny taona 724. Saotra betsaka tompoko, tany tompo. Mozika fiderana reny. Zay indrindra. Rehefa mifidytsika dia ao anatin'ilay sokajy hoe mozika fiderana mafy be daholo zareo ao anatin'ilay izy a. Zay efa nitenenina teo fa misy raika amby roapolo ilay sokajy. Manarakaraka reto mpanakato manaraka reto. Ify rasy lofinena. Korakoraka be. Reny zareo reny. Zay mihitsy. Tonga soa zala. Tiako ny kiraro zala. Salama daholo. Afaka nga lesy ny oranao ivelany ao? Tsy henoko tsara Afaka nga ny oranao ivelany ao? Tsy afaka, tsy afa. Mangatsiatsika kokoa ny tongotra eo ohatran'izao. Mety ane zao e. Tsara le izy. Mampiseho ny maizy azy mihitsy zala reto. Iza moa zao reo bandy reo. Fira sy lofinena ary zala. Rehefa tamin'ny voalohany na ianao ny zavatra zala ty dia gaga be hoe fira sy lofinena. Tena tsotra loatra ho zany anaran'izany ary alaza vetivety amin'ilay zavatra ataonareo. Ary dia misaotra azy tonga teto amin'ny RDJ Mozika taona 20 sy 20. Inona ny vetsovetsim-po? Inona ny vetsovetsim-ponay? Mba ho tianareo foana zavatra ataonay? Reo ry zareo reo e santionany zareo ao miorakoraka kely aloha fa ho tianareo ve ilay zavatra? Ho tiandry zareo a? Ho tiandry zareo. Mirary soa ho an'ny fie. Mirary soa anareo koa misaotra betsaka. Eny ary. Omendalanareo diaka miralana. Afengansika li satria tena efa miatombotra le fotoana ry izy menada. Andray ny mpanakato manaraka andray. Meko anareo ihany ny micro aloha e. Salama nareo. Salama daholo tsika. Hugues Rakotomalala, vosikajy eo mozika fiderana, tainy tompo daholo tompoko. Eny tompoko. Faromelavantsika rehetrarehetra zay atao amin'ny Hugues Rakotomalala. Mafy be Manangatanana foana ihany. Mafy be mihitsy le sokajy na hira fiderana tamin'ity taona ity a. Anisan'ilay tovavy kely mahafinaritra teo Yoko tsy maintsy tonona foana le anarana aoriana fa ohatrany hafahafa be. Hugues Rakotomalala. Zay indrindra Hugues Rakotomalala. Raha hoe Hugues dia oziny Hugues? Ohatrany hoe apasy. Ka na izany ary dia mirary soa anareo, mirary soa tanteraka mihitsy ao anatin'izay rehetra izay. Raisy ny toerana tompoko. Mazofa finaretana? Ie, lasa izy mirahalaalo sady efa nahazo ilay certificat mandalo atao amin'ny aly ato a dia mahazo ilay certificat zay fa maromaro ihany koa. Iza ny mpanakato manaraka? Mody antosy reto raha rivo, reto vao avy reto. Mandroso zato izy. Anareo. Tena antosy. Ary betsabetsaka ny avantosy. Marlay tia kurva. Sur. Mena anareo indray ny fitenenana ary aloha. Miarabantsika rehetra salama daholo ve? Yes. Ainareo kosa izy e? Salama daholo eo. Iza moa ny anarana reto bandy reto? Polisy reto sa ino? Bandy mitosy. Arion Joy. Arion Joy voatsikajy amin'ny mozika milamina masculin. Arion Joy be pon'ny tosy ane tonga. Aiza le tosy rehetrarehetra. Mangataka teny kely avy amin'ny Arion Joy. Ny teny kely ngamana isorako sady ho an'izay olona nanohana hatramin'izay na voatsikajy anay tanatin'ny mozika hatramin'izay tamin'ny RDJ Mozika dia isorana be amin'ny fo dia mampanantena zavatra vaovao be dia be mozika amin'ilay be amin'ity taona ity. Misy album ve anoany? Sao dia misy album anoany? Tsy album fa misy single ivoaka amin'ity volana ity moa zany. Mahafinaritra. Alefa tsika. Mahazo mandeha, efa nazo vaovao tsika ko. Eny ary, tsy mihodina eo amin'ny fiara intsony ny bus fa aza matahotra izay.
misy mpanakato manaraka tonga dia anisany ihany koa vosikajy atao anatin'ny RDJ mozika mandroso nareo korakoraka be ho anazy salama ianao salama daholo tsika salama ny fitompona andraikitra tratrony taony miaraba tompoko ao tsara vepale ho anareo mpanakanto rehetra zany orakoraka be deabe zany manana vaovao ve rakiroty sara ny vaovao aloha dia ny taona dia misy hira hoavy amin'ny herinandro ambony iny raha sitrapony tompo dia ivoaka le izy fakavady ny titrany zany hoe lay silako efa iny izy fa fakavady sa tsy zany hoe mifampitotoy kely eo ny fiainana io ihany le izy dia miaraka eo ihany dia mirary sofina tsara ho atsika rehetrarehetra fa dia avoaka mpitiavana le izy amin'ny herinandro iny mankasitraka ndrasola tompoko efa manomana sofina zany tsika rehetrarehetra betsaka ihany ny zava-baovao avy amin'ny mpanakato amin'ity taona 2024 ity aloneo resina indray anisany anareziny ihany koa ny fikarakarana an'olana eto Antananarivo ry zareo amin'ny Miritsoka production teka mafehoany Miritsoka production lo menanao ny omeo azy mihitsy alao ilazany azy miaraba atsika manaona dolo tompoko voaloha teny misaotra ny RDJ fa menareo sehatra ny karakara lanonana zay tena miteny anareo fa nisan'ny tena asa mahafinaritra sady mafy dia misaotra tompoko makasitraka sady mafy le izy fa mahabolangina raha ohatra zao rijarija tsara mihitsy ry Miritsoka ny karakara ny lalatiana tamin'ny tondasa zay mahatonga azy tafiditra ao anatin'ny RDJ mozika ho an'ireo mpamokatra fampisehoana sao dia manana programa kosa aloha zareo anomboana nyity taona reo manao fony reo aloha ndreo teneniny mba mesotakely aloha zay anomboana iny amin'ity taontia amin'ny 17 février ao amin'ny CCSK anampy zandry kely mahafinaritra zay dia inetexa zay hoe atoko izy amin'ny androany mankasitraka dia mirary soatrano any Miritsoka production dikan'izany maromaro ny hetsika ho avy atoato 17 février izy teo manodididina ny fety mifankatia sady mifankatia makany zany hoe menatra be amile manao resaka anjoro miaraka amin'ny izany ary efa reraka ihany koa le andriambavilanitra anakiroa miaraka amin'ny talon lava be lasa misy varisy ao mandrosinareo toko mila mitandritandrina ihany misany amin'izao ay avo loatra ny tambo ok salama ianareo salama ty ary micro miarabanareo salama tompoko oka fotsiny avy dia manenoneny tsara ny sofina sady miajy sady miaja be ry zareo ndao ary misy zavatra azony Joanna resana ve amin'ny olona rehetra misaotra anareo mpankafy misaotra anareo dia ho avy tsy hoela ny hira vaovao be an Joanna amin'ny herinandro iny angamba ny voaka eo misaotra tompoko eny ary mahafinaritra zany Joanna zay ny akaiky indrindra fa ny lavidavitra mbola hijanona foana mbola hira foana ye mbola hira foana sao dia tato kivy efa misy tsirony kosa ve raha mbely dia ho ajanona indray eny ary dia mirary soanareo mazoa fafinaretana mareta eo amin'ny asa fanaovana an'ity zavakanto ity izahay koa mantsy miezaka foana mbola entony RDJ anohana trany ny zavakanto miezaka kely fotsiny rambely dia tafa tsy vity tsy mety vita mihitsy alors resika mpanakanto manaraka Yenidio miaraka amin'ny arrangerany zay fantatro tsara mihitsy Flogino le Ramsety anisany nanamboatra ny hiran'le Ramsety Elidio nahatonga anazy Elidio zay aloha tantara dia efa fantatro tsara mihitsy Ramsety ve Ramse reto manahoana daholo zao zay tarika Elidio dia mankasitraka mandrakarivan'ny RDJ amin'ny fikarakarana itsika ohatran'ity fa manome lanja tanteraka ho an'ny artiste izy ity sady manome
enga maventy anay mihitsy la izy ho fagnatetrana mandrakariva zao koa eto mihitsy a miaraka amin'ity arrangerako tia no mpamorona nirako rehetrarehetra tsy mamorona fa miarranger za mamorona fa izy ikika mafy be ho anazy aloha e misy hira malaza be zay a hirany sila tsy ambelako iny izy nanao anazy a hira magnaraka koa anisany tsy ampoizinareo a hirany andrira izy namorona niny hira iny ato koa Elidio zao a ny tena tanjon'ny RDJ matoa manao an'ity zavatra ity RDJ Music Awards dia mba fampirisihana ihany koa ny mpanakanto mba hanolotra zavatra mahafinaritra ho an'ny sofin'ny mpieno a ary indrindra ihany koa ho an'ny onjapeo zay mihitsy ka zay mihitsy matongana mezaka mandrakarivo foana mihitsy natongana antonanazy io ange moe mba zavatra mba mafaponareo foana menenareo mandrakariva zay foana ninaika engane tsy ho ritra ny rondohan'le ry angatany amin'Andriamanitra efa be dia be ny nandalo teo fa zay a surary mankasitraka anareo tompoko rehefa aveo ndray a dia misaotra indrindra sotra anisan'ny mpanakanto manaraka ihany koa oraisika amin'ny tiaka mirefitrevitra mandrosoy anareo amin'ny rahalato mandrosoto mamirapiratra tsara sasa doatra mijerijery mibika an'zareo foana salamy anareo tena mariny tsara meko anareo indray ny fitenena ea voalohany indrindra falomirabantsika jiaby indrindra mompankafy ary tsy digna koa atsika ato amin'ny RDJ izay agnisany miposy mpanakanto na tsy eto Tananarivo aza zay efa etany RDJ mankasitraka tompoko ya da ohatra ianareo a mahafantatra azy dia vazavazao mafy be hoe izy ary izy vazavazao mafy be ea mety misy gaga koa tsika azovy miaraka amin'ny adresy réalisateur izay manana ny mahizy azy Jostek José Rakotobe tsisy mahay asikikika mafy be ho an'ny José mirary soa ny mozika malagasy ndika zao miodikodana tsara mihitsy ny sika be dia karazany misaotra anareo tonga teto a nanotrana ny RDJ amin'ity fotoana ity ho lava andro iainana ndao za tsisy ravako mankasitraka to ny fahatongavan'ny mpanakanto marobe ny fahatongavan'ny olona marobe ato amin'ny palais des sports amin'izao fotoana zao dia fanomezana voninahitra eny voninahitra tokoa ny RDJ fa indrindra ianareo rehetrarehetra mandroso ny mpanakanto mandroso indray ianao andre mbavilanitra miaraka amin'ny ekipany a iza ny mpanakanto hoe asatsika Roxane na meko anareo indray ary ny fitenenana aloha samy artiste malazy reto miarabantsika rehetrarehetra atao anatin'ny palais de sport miarabantsika ekipany RDJ mozika koa dia sabotratra ny taona daholo tsika rehetrarehetra Jodas ty miaraka amin'ny Roxane mahazo miteny mankasitraka tonga eto a tena faly be manam-baovao ve ye moka clip vaovao amin'ny herinandro iny ye ho an'izay tsy malala izy moa zany Roxane mira manokana Jodasy zay zany anao hira miaraka zay izy mandeha zay ao ambadibadika ao dia ho an'izay fanakafiko moa zany amin'ity taona ty be dia be ny vokatra ary be dia be nanenazy nanenasa mibobaka be daholo ny news fa ary ao amin'ny YouTube sy Facebook sy ny any amin'ny télé koa ekena te mirary soa anareo na mety izy anao fotoana mety hoe masamy mandeha rery mety voatery miaraka fa mahitole miaraka koa tena mafinaritra misaotra betsaka dia mirary soa anareo ary za mihiny Jodasy fa tsy ivadianao Roxane enfin tsy possible aloha e aoka tsisy telopolo any tsisy misaotra indrindra mahazo toerany ianareo to misy ampitsikitsikina ihany koa ny aiavany nenaly ampovoany Denis nenaly ampovoany tsaratsara za miady alô nenaly ampovoany le ampovoany ianao le mpitendry valiana iana any alors ampitsikitsikina izy telo miravavy mazava ho azy fa dia fantatritsika avy hatrany ny fiaingany e manaiky aka salamy anareo todikivo mety tsara mihitsy miaraba anareo telo miravavy miaraba anareo telo miravavy miarabantsika rehetra dia miaraba indrindra koa ny piti mozika malagasy rehetra sy tsika rehetra tamin'ny palais sport ie iza mory zareo zay indrindra rikala vazo eto amin'ny RDJ mozika 7 sy 2 arivo manana teny ambara vare
fisaorana be dia be foana ho an'ny mpankafy anay dia miezaka foana zay mameny gasigasy mamy tsara ho anareo zay misaotra betsaka tsy be teny firy misana ay teny anankiray misy hira zay ho avoakanay ihany tovitovy amin'le agaragaragara iny le izy fa style malagasy ihany koa nitondranay azy efa vonina ny sofinay ka mankasitraka tompoko misaotra betsaka andao fa omena toerana mihaja ianareo artiste mazoa toerana tompoko ary zay nanontaniana rehetrarehetra teto aloha dia amin'ny herinandro daholo ny voaka ny hira be dia be ny zavatra ivoaka amin'ny herinandro iny beta be zany ny zavatra horentsika ao amin'ny RDJ 96.6 FM amin'ny herinandro iny ary ianona fa ny RDJ nojapeo voalohany amoahany zareo an'ireny vazan'zareo reny ray roa telo andao ary andre mavilanitra anankiray anisan'ny mpihira malaza ihany ko tsy teny anarany afa tonga dia izy mety teny hoe izy misy hoe miafikafiny miarahaba ny Melky ia miarabantsika rehetra tamin'ny palais des sports ny mpiasan'ny RDJ rehetra ihany koa ary fisaorana ngeza be foana ho anareo manome lanja ny mozika malagasy miasy izay mianaka kely neto androany andeha anotrina nyty zava-dehibe androany ty ho anay artiste isaorantsika mpankafy izay manaraka ihany koa dia ndao ary tsika fa ifety fa nay izany ary Melky sao dia moka zavatra koa ianao amin'ny herinandro aloha aloha ny amin'ny herinandro fa misy zavatra karakaraina manokana ohatrany natazana ny mpikarakara zay vaventy zay ateo feraha miasa no erahanay angamba amin'ity taona ty fampisehoana tokana ho an'ny Melky ny fahafolo taona dia amin'izay fotoan'izay tsika miona mankasitraka dia mirary soa ary ho avy tokoa ane zay andro malaza zay eny ary tompoko ie maza mipetraka anareo mianaka ho afaingantsika kely Denis sy Onirambelo ny fiarahantsika ny fandraisana ndraiky tompanakanto rehetra satria asaina miazakazaka be mivahiny mety tsy miazakazaka kosa fa raisina fanazany nareo tena mety manosy tompoko salama tsara nareo satria mirijarija tsara mihitsy ya LG efa mitarika elita miarabantsika rehetra mpankafy mozika tonga eto amin'ny palais des sports miaraba ihany koa mpankafy rapy rehetra sy ny trap musique misy olona fiatao trano tompoko lasy tompoko vavy io LG ndao ary inona ny mety vokatra atoato anatin'ny elita ohatra na ny elita moka double album amin'ity taona 2019 ty raha ny vinavina tokony avoakatsika volana septembre le izy dia ho avy tsy ho ela dia mampanantena amin'ny mpankafy rehetra fa tsy mitsahatra nanao trap ny elita treto tiako mihitsy zao paoziny sezao tsy ohatran'le fahitako isan'andro ndao ary maka toerana isika alefatsika tsikekely mahafinaritra la izany ary izy efa mahazo foana ny certificat isaky mitsofoka eo eny entiny reny le izy matetika ihany koa le famerenana hiry reny isan'ny zavatra mahafinaritra tonga dia mandrosoa tompoko mandrosoa ary andefa pilasana ankiray reto manko fanjanoka Iandra Makana anisan'ny mpamorokira eto Madagasikara miarahaba anareo tompoko ty ny micro ndreo nareo lazao zay ambary ie faly miarabantsika rehetra ato anatin'ny efitrano fanjanoka efa any mivokatra miparitaka be ihany akoatran'le lazaoko an'ity akoatran'iny dia efa any amin'ny anao manjery ihany ny anao raiky fo ieny ary misaotra betsaka fanjanoka mino fa misy zavatra vaovao mahafinaritra no manao tena betsaka mahazo toerana tsara dia mankafy ny fetintsika androany misaotra indrindra misaotra mifanja efa ela be nalalantsika mifanja fa efa tonga anatin'nareo rehefa nanao an'le cover ny hirany max exception iny izy dia vao maika exception ndao ndray aranao manaraka tompoko mandroso ianareo anisan'ny mpanakanto mahafinaritra ihany koa reto tsy telo vavy be zao miaraka amin'ny anankiray ny managerany Osiana mahafinaritra le miteny anjareo hoe todikivo zay ty aloha tonga dia miankanareo rangano ny fitenenana ndao zay mihitsy dia faly miarabantsika rehetra atao amin'ny palais des sports miarabantsika rehetra iamizosy Océane groupe ray zay dia miarabantsika atao amin'ny RDJ makasitraka foana amin'ny fampiakarana ny mpanakanto
Ie, dia faly miarahaba antsika rehetra atao amin'ny Palais des Sports, Océane sy Amizo. Ie, zareo reto dia mifaninana ao anatin'ilay sokajy cover. Hira risa moa nataonareo? Mamiandilala. Mamiandilala. Ie, mahafinaritra zany mbola misy hafa ve ny eritreretana sa hijanona Mamiandilala tsika? Ie, efa eo am-panomanana ny hirany feonaly zay izay be mpangataka be amin'izao fotoana izao fa mbola manomana be, tsy mora manao zavatra akoatra ny création anay. Mankasitraka anareo zany dia manatena hita sy arehany Bettina zany zay kelikely. Ie, mahazo manatena mihitsy ka. Ay, tena taletany Amizo zany vao mainka moa nampino Océane dia raraka nifinay. Misaotra indrindra tompoko ny manaraka indray. Ino ty mampelipelika? Misy tsy mety. Ny manaraka indray izay tsy zoviana ihany koa ilay mpanakanto manaraka eto. Totokivo. Salama ianareo. Ty ary ny mikrao. Yeah. Niza mpanakanto Hello. raisitsika Hello. daholo. I have no time to say something. My name is Jackson Mine. And Ellie. Hello, how are you? Hi, everyone. I'm coming from the US and I attended the Awards. Thank you. Thank you to invitation. Ie, ary nonay fa safinaretana mahafinaritra be mihitsy. My friend, singer, Ali. Ali. Thank you. Iene, faly mafantatra. Misaotra betsaka. Nareo nisaorana be dia be tonga teto androany. Dia mirahasoa nareo. Faly mafantatra. Makaiza ny lalana. Ny lalana dia misotra makantsika. Niza mpanakanto izahay teo dia raisina eto foana. Manosaraka eto amin'ny Palais. Ho antsika rehetra izay miaina any an-trano mazava ho azy. Mbola nisany re. Aleo raka tonga dia miana azy ny fitenenana ary aleo anao vany azy. Faly miarabantsika jiabijiaby tratry ny taogna 2019 Madagasikara koraniko eto. Dia miaraba anareo jiabijiaby dia misaotra betsaka ny DJ magnome voninahitra ny mozika malagasy. Zahay Shine Denies Makoa Team vognona ampiakatra ambony be ny moa zany ny voninahitra malagasy. Zaho amin'ny artiste jiabijiaby samy mivoaka malagasy ray amanontolo. Fotoagna antsika malagasy zao isongadinantsika magneran-tany. Tsika tsy magneky raha tsy mba hita mamiratra amin'izao tontolo zao koa. Eka ozy. Tena marina. Tena marina. Inonay fa tsy ny any velany fotsiny no tetezinareo fa ho tetezinareo koa ny eto Madagasikara. Mankasitraka dia mirary soa anareo ary ny ekipa ny Shine na iray manontolo. Misaotra anareo ary mazofa afinaretana tonga soa tato aminay mamy voninahitra an'izao fotoana izao. Na hoary zany tsisy tompo. Ho anareo izay mipetraka. Ho anareo izay mipetraka eny amin'ny fitoerana mahafinaritra be ohatra ny vitra milamina tsara misy coca eny tsy hoe anona fa stroiso mahatsara mihitsy angalao fiany eo ampijerena ny DJ mozika avana ambin'ny folo sy roa arivo. Fialana etaeta. Fialana etaeta. Ary mahazo mandroso indray ianareo tompoko. Zany ray e! Zany! Zany e! Za tsy hitembetsaka. Atsika daholo reny, atsika daholo. Tsy hitembetsaka fa hoatolotra azy ny fitenenany. Zay mihitsy. Mbola tsara tsika jiaby tonga agnatin'ny Palais des Sports. Ye, za no atao hoe Boy Black. Dia aketo za mankasitraka anareo mpankafy ana. Dia aketo koa za misaotra ny RDJ amin'ny fikarakarana ny raha ty fa honneur maventy be ho anay pira i raha ty. Ozy misaotra betsaka Boy Black. Misaotra betsaka dia mirary soa anareo mankafy tsara aloha tsika mieritreritra ny mety ho vokatra rehefa avy eo. Ia. Dia mandroso ary nareo mahazo toerana tompoko. Mafana dia mafana tokoa ety amin'ny lapan'ny Palais des Sports amin'izao harivariva ny sabotsy 2 febroary izao. 2024 ny datsika sao dia miverina fa ny zavatra atao dia tamin'ny taona 2024 mandroso ianareo anisan'ny mpanakanto ny fira fiderana faratina-trikaritra miaraka amin'ny ekipany. Alao tonga dia mena azy indray ny micro aloha. Bonjour daholo, dia tahiny Jesosy daholo tsika rehetra e. Zany hony e!
Ie makasitraka ny RTG zay. Izahay koa makasitraka anareo zay tsy afaka miaina raha vao tsisy mozika e. Zay tsy afaka hitabataba fotsiny fa ny mozika anareo ihany koa ny mampiaina ny onjam-peo zay isaorana be dia be. Ary noana fa izy vokatra mahafinaritra foana ny tolotrareo anay. Oui, zay mihitsy zay dia vonona foana hitondra fédérala jolie. Mankasitraka ny Faratina Church reo ny ekipanao? Oui, miaraka amin'ny manager koa. Ato koa Vida zay fantatritsika rehetra. Izy no mampiakanjo ny artista rehetra. Misaotra indrindra ary dia mirary soa ny ekipa ny Faratina Church. Mirary soa antsika rehetra to. Eny ary tompoko. Aza ho toerana indray ary sady misotrosotro coca eny amin'ny toerana eny. Ato amin'ny sisiny atsika miaraka amin'ny Laura isika indray ny artista manaraka. Isika manaraka. Artista manaraka olombelona aloha zao. Artista kosa. Nandeha rery izy ary mahafinaritra anio e. Allo to mianazy ndray fitenenana ary loko. Allo tenenina. Raha ohatra ka hiteny hoe Rija Ramanatoanina dia ry zareo ny tompona ndraikitra any amin'izay. Zay indrindra. Ary ny anaran'ny zareo tsy vaovao tsony amin'ny sofony rehetra. Ndao ary miarabanao tompoko. Miaraba rehetrarehetra, miaraba zay tonga ato amin'ny Palais des Sports dia miaraba ny RTG. Zareo no ao amin'ny Gasy Event. Nikarakara ny fampisehoana nataon'ny Rija Ramanatona zareo tamin'ny Tondasa ary dia izay nahatonga azy ho tafiditra atao anatin'ity RDJ mozika ity ao anatin'ny sokajy mpamokatra fampisehoana sao misy hevitra vaovao indray ho entinareo amin'ity taona ity. Manomboka amin'ny volana marsa ny fampisehoana ho an'ny Gasy Event fa mbola tsy afaka mamoaka calendrier aloha fa atao surprise. Oui, surprise. Ndao ary engane ka omby an-trany ianareo amin'ny zavatra nataonareo indrindra ho an'ity taona vaovao ity. Ndao ary za tsisy tompoko. Misaotra Eny ary mazaho toerana tsara mihitsy dia makaina tsara. Fa ireto bandy reto ihany koa dia anisany enjana ihany koa anatina hira fa aloha izy ihany ny teny azy ao anatin'ny RDJ mozika valo ambin'ny folo sy roa arivo antsika zao. Zombilo miverimberina zombilo ahoana azy. Aloha ilazany azy. Ary menazy. Manontantena ihany koa. Afaly miaraba antsika zay tonga atao amin'ny Palais des Sports ary misaotra ny RDJ koa. Zay tsy jombilo e, mavelo n-tegna. Mavelo tena. Iza moa nareo mamelo tena. AMC Junior ty. AMC Junior. Ina le lohatenin-kiranareo moa? Fiainana avaizo fa jombilo ny fahaizany maro azy. Fa ny antsika nge matetika le miverimberina ny tadidy. Fiainana avaizo. Ankoatran'izay, misy vaovao hafa? Ho an'ny ameko amin'ny Facebook fahitahitantsika agny Saint Valentin misy nouveauté masaka be tonga dia clip eo. Tonga dia clip. Ekenare. Dia mirary soa anareo arany. Misaotra veloma anareo koa. tsara amin'ilay fameloma teny. Mirary soa arany any ho an'ny AMC Junior. Eny ary. Tsy jombilo Tsy betsaka ihany. Betsaka ihany zay junior zay fa reny efa tafiditra any amin'ny senior. Efa sisa dese. Andao salama ndrosonareo. Estevante. Ya. Aizy zany. Sy tena hiteny betsaka izahay fa aleo ny sary no hiteny sy ry zalahy no hiteny. Inona ny lokony sary? Inona ny lokony sary? Ay, mangamanga. Inona tsara rambelo? Mangamanga wa. Makasitsaka anareo tompoko manahoana daholo tsatsany krismasy tsatsony tombo vao rangary bonoma tsatsony tombo vao daholo rangary bonoma sur bolopix aninona ao tsara satsy ao tsara anala satsy anala sura mihitsy makasitsaka bonoma toraka salira ngava norminal Bisa makafia bolo pixa. Ya. Bolo pixa ve mitondra biscuit aloha sa tsy nitondra? Tsy nitondra io. Mitondra redime vaovao bonoma. Régime vaovao? Redime. Ay, azafady. Sura Inona izy io? Mozika io madama, mozika vaovao io ragnarinoma. Sura mihitsy. Sotrare. Tiako rangaly efa atsora leria. Andao makatoerana antsika makatoeranareo telonaka. Malaje dia ampanajana lehibe pixa. Zany tena. Misy tonatona kely zao ao. Ndao ary mandrosika to. Zany koa e. Zay koa mbola tsy hiteny fa aleo izy nilaza. Aleo izy nilaza azy. Zay mihitsy.
Tena tsemika ihany azalahy. Salama tompoko. Misy olona be ato hoe big amdria miarabantsika rehetrarehetra sady tratry ny taona amity 2019 ty a. Tsy atao maro angamba ny resaka fa atao fofo manaka anay ihany. Misaotra anareo rehetrarehetra nandany fotoana, nandany crédit anay satria mety antsonareo dadanareo anelinareo le crédit fa laninareo taminay. Misaotra anareo nifidy anay amin'ny internet rehetrarehetra. Mankasitraka tompoko 2019 fanenitra. Misaotra tompoko. Misaotra indrindra ary dia name voatrahatra nyty hoe RDJ mozika itiry nareo masaho toeranary. Efa tena tsy nihinana goûté mihitsy nge zay Epic MJ. Hita. Efa tsy nihinana goûté. Fa mbola tovolahy ihany aloha anjaranao livandray hoe ampandrosoy le vahintsika manaraka ary. Ndao ary. Nao ary zareo dibirala. Aloha milahatra tsara mihitsy a. Milahatra. Aloha za hivadika vaty. Tsy folofolo. Milahatra tsy folofolo. Aloha tonga dia menanareo ny ay. Salama daholo e. Wevy I mialy isan'ny tena mpakafy anareo fantatrareo ve mialy? Tsy fantatrareo mialy? Nareo zany tsy mihaino RDJ a. Mihaino zay fa zareo reto dia mpanakaka avy any Tamatavy a. Zareo no antsoina hoe Wevy Waves. Kompatanana ho amin'ny aly. Inona ny vaovao nentin'ny lisany? Ny vaovao tsy dia misy fa dia arabaigna daholo maloha jiaby tratra ny taogna. Dia arabaigna koa zegny jiaby tonga aketo mankasitraka be ho an'ny RDJ. Zay angamba tsy atao lava resaka. Dia ianareo ihany koa saorana be dia be. Dia mirary soa anareo. Ny RDJ hoa dia enimboninahitra foana amin'ny fahatongavanareo sy ny fanontronanareo hatramin'izao. Dia inonay fa isy vokatra mahafinaritra any. Miaraka amin'ny mpakafy? Eka. Mazao toerana ary nareo dimy ralina. Eny ary. Rehefa miteny. Tsy dimy ralina ny anaran'ny reny fa sao dia ny misy mamadika. Fa Wevy Waves. Ho an'ny miala manokany reny. Ho an'ny miala, miala tena efa nanafatra mihitsy dia tongako izay ilay izy matsy. Za tsy dia ho be ekipa. Andaondray arosy ny mpanakady manaraka avany raha tsy diso avany Atsimatsinanana pahery. Aloha tonga dia menazy indray ny mandeha io e. Tsika rehetra ato amin'ny palais des sports akoraby. Akoraby koa sika. Faly miarabanareo. Eny tompoko. Faly miarabanareo ato amin'ny RDJ. Faly miarabany tsirairay izay tonga ato amin'ny palais des sports. Bonne année tsika jiaby. Bonne année. Za misolo tena miara-miasa amiko foana pahery a. Hoe miora ato aminay a. Mbola tsy hitako aloha le miora. Mbola tsy hitanao. Eny rehefa eny izy hitanao. Fa kompatanana hono hoe dia Ya, mampamangy. kompatanana ho an'ny miora aloha na dia mbola tsy hitako e. Hitako foana manaraka. Asa tonona koa miala fa sao dia miala be. Ya, Dia si hoe mandeha mandeha. Mandeha. Merci ny mpakafy nifidy anay nandany crédit tamin'ny SMS. Dia mankasitraka ihany koa ny RDJ izay nikarakaran'izao fa anisan'ny mampisonitra ny lanjan'ny mpanakanto zao zavatra zao. Dia ny vaovao moa zany na tsy antany ary nareo tonga dia koziko eto. Misy nouveauté fa ho avy mivoaka amin'ny Saint-Valentin nouveauté eno tsara ny RDJ. Mankasitraka tompoko. Zay voalohany mahazo an'ilay izy. Voalohany mahazo nareo. Saotra Merci. Mandeha. Ndao ary mandehana tsara ihany a. Mandeha dia petraka. Mandeha. Za mbola hira verambe. Ny hira pahery. Zay efa variana atao amin'ny zalato manaraka. Arosiver mpanakatso manaraka. Androtsika tompoko. Ny zavatra tsy zana mihitsy. Okey. Ny zavatra tsy asa dia ohatry mananao solomaso zany daholo ny lehilahy teto ny akamarony. Alô ndray meko anao ty micro ty. Misy antony manokana. Mbola tsara antsika jiaby ingatako solo fotsy manakory zegny. Ya tsy atao lava koragna satria mbola maro namagna amin'ny latra fara ao. Za mankasitrika RDJ nagnantso ingatako solo fotsy tonga namaly ny antso. Mankasitrika Orange Madagascar sponsor ndraiky Coca-Cola ndraiky izy telo mianada. Za mo ato hitako olo jiaby mifandembety miaraka amin'ny vady aman-janany fa zany safidy manokana hitondra zanako satria izy solo tegna zao lera za volo magnano mozika. Mankasitrika atsika jiaby olo jiaby e. Misaotra indrindra ary. Mahafinaritra mihitsy. Tsara mihitsy zany a. Somary afengantsika ihany satria tena mandroso dia mandroso amin'ny fotoana izy menada. Izy reny manaraka.
Salama ianareo. Reo zalahy. Fantatrareo ve zareo zareo reto? Tokony ho fantatrareo izy. Fantatrareo izy. Bonjour Gorilla, Ghetto Vin Beats, représente BMS Prolique, Atotrano Androan, c'est... Be dia be ny tovavy mety manao an'izao na manao an'izao any. Tena amin'ny solotena ny zareo ne za e. Savoritaka mihitsy ny tanàna. Zao tsy mahazo miteniteny a. Ao fa tsy teniteny ary ahy e. Tsy miteny fa efa tonga kany afatra. Makasitraka ny RDJ nanao an'ity zavatra ity dia makasitraka izay mifidy ray manontolo Peace. Misaotra anareo amin'ny rahalahy maka toerana. PGTF ato an-trano androany. Misaotra betsaka ary dia mirary soa. Misa mpanakanto tonga ao mandeha tapis rouge dia raisina mitiavana foana sy atolotra ihany koa andreo mpakafy rehetrarehetra. Ke hisotro Coca-Cola zany. Mandroso ihany aloha nareo raha izanazany ary. Yo. Salama nareo. Ie. Ty lo micro sao dia adino aty amiko aty. Eny ary net tex eto am-palais salama daholo. Dia inona moa imiora tiana sandry ny net tex vavy faravavy. Ny ankoatran'izay Zareo tsara. Misy fampiaraham-pianareo da? Misy fampiaraham-pianareo da? Izy koa mihira fa any am-piangonana. Efa hira moa zay. Fa ialahy mihira izy. Mihira am CCSK am 17 février amin'ny 3 ora tsy diso. Dia efa voavaly teo efa voavaly teo fa efa niteny Miritsika production. Dia makasitraka an'izay nifidy rehetrarehetra ny matalanjona ny mariage rehetrarehetra natao tamin'iny makasitraka an'izay mifidy rehetra n'ilay itsika io koa fa tsika tsy naman'izay miemitra e. Sur. Saotra indrindra. Ary mahafinaritra satria efa dia mivadika mipetsy eo amin'ny lala sinoro intsony efa petsy faharoa. Nga misy lala sinoro. Lamindamina ny foko efa milamina ao misy lala sinoro nga. Mandroso lala sinoro. Ry zareo rehetraindray dia anisan'ny mpikarakara fety eto Antananarivo sy manerana Madagasikara ny Ivenco. Salama tompoko. Salama daholo nareo ary loha raisiko tanana ihany fa soa hoe salama. Eny eo. Ty ary ny fanentanana. Ty ny toby ty. Aleo zareo sady tonga dia miteny hoe izy zareo e. Faly miarabantsika rehetra izay atao amin'ny Palais des Sports amin'izao fotoana izao Zahay no team avy eo amin'ny Ivenco dia makasitraka ny RDJ amin'izao lanonana ngeza be karakarainareo izao. Dia izay mampanantena an'ireo olona rehetra fa vonona amin'ny soa sy ny kanto foana. Dia mankasitraka inona efa betsaka ireo mpanakanto mitandahatra te hiara-iasa amin'ny Ivenco amin'izao fotoana. Dia mirary soa anareo. Sotra betsaka anareo. Mirary soa anareo ihany. Dao ary makanareo toerana ny Ivenco dia mikarakara an'ilay masikatra tao Antsamandra sy teto amin'ny Palais. Dia manararaotra ihany koa andreo rehetra izay mbola te hikarakara hetsika fa misokatra ho anareo ny varavarany RDJ. Mandrosoa. Indray tony manaraka ary. Salama ve sy. Salama ve. Ho tahin'Andriamanitra manokantsika TDC tonga eto amin'ny Palais des Sports amin'izao fotoana izao. Ie, ao anatin'ny fankalazana ny 15 taona ny TDC dia anao fampisehoana ho fanokafana izany zahay raha-pitsy ao amin'ny trano-pokon'olona Analakely dia ho anareo izay nahazo ny karatra fanasana manasa anareo dia tainy tompo daholo nareo e. Dia mirary soa ny TDC ary e. Mazoary nareo toerana avy hatrany ry TG sy. Ka misy TG indray. TG sy. Dao ary mandroso nareo. Ya. RAP. Enjana be daholo. Ry zalahy rapadango. Reo zalahy reo. Dao ary. Aloha fandray tanana ihany fa manjary manahirana. Ie. Rapadango ato trano androany. Ato trano androany. Miarabantsika rehetrarehetra atao amin'ny Palais des Sports androany dia miarabantsika rehetrarehetra artista izay nominé amin'ity RDJ mozika ty koa dia makasitraka ny RDJ dia kompatananao manokana ho andreo artista ao anatin'ny mozika rap gasy Peace. Zay le mot de passe avy amin'ny zareo e. Tsy haiko tsony milaza azy. Alevazo e. Rap drasana.
Pakodrazana. Toslas, miezaka mamialao sas, sahoana lesy le dada. Kaiza daholo dia misaotra ny RDJ misaotra n'izay mifidy rehetrarehetra n'le hira nandeha ihany dia misy zavatra be da be ao an-dakozia ao fa ho avy dia makasitraka e. Dia efa homany tsara ihany le ao an-dakozia fa izay anao couvert e. Tonga dia efa anao couvert izay. Mba kely moramora fotsiny hoe saotra hoe makasitraka ny RDJ tafiditra ao anatin'ny RDJ mozika makasitraka antsika rehetrarehetra ihany koa mifidy mba tamin'ity vao tafiditra kategoria anankiroa afro-trap sy afro-tropical misy ana. Saotra tompo. Mahafinaritra zany Jeria, toy izy hatrany mozika. Makasitraka e. Mahazo toerana amin'izay Mahazo toerana ary dia niary Mandrosoa? Hitra zareo. DJ Gouty Bolopix. Inona ny loko? Mantany loko ary ty anarana biscuit ty lasan-drala daholo. Ao maka bolo, ao maka Gouty, tsy haiko tsony. Ia falmerabatsika eto C'est biscuit mbola tsisy maka alaina rambelo a. 18 petit beurre. Ia falmerabatsika eto dia falmeraba amin'ny palais des sports DJ Gouty na hoe DJ Faly. Zay dia mankasitraka be da be ho anareo ny karakaran'izao fety zao manohana ny artiste malagasy mba ho lasa misehatra avy indrindra. Mankasitraka be da be. Eny ary dia mirary soa ny DJ Gouty. Ino lalana makany? Any nareo. Zay mihitsy. Aza vilivily amin'izay lalana mihitsy Dia mahitsy. Mahitsy. Mandroso ny manaraka ary e. Mandroso ny manaraka ary e. Yanta kely. Dray. Aizy yanta. Yanta kely. Salama tompo. Miso kely lehibe. Salama ianao. Salama e. Meo micro mihitsy aloha ramose. Ao tsara ve palais. Faly miaraba antsika rehetra aloha sady tratry ny taona ihany ho an'ny RDJ ho antsika rehetra mianakavy izay manotry ny eto sy manaraka an'izao fandaran'izao mivatana kompatanana vaty amin'ny Saïda Sianta. Yes. Mahafinaritra rangahy. Tsisy fanampiny tsony fa tsisy hotenenina fa dia andao ara maka toerana e. Tazomy tsary anta kely sao dia lasa mety efa tsy kely tsony e zao izy efa lehibe. Zalo avy aminao e. Ozy izy le hiranao manosy anao ary. Ampandrosoy. Mafana ny ato an-trano. Mafana ato an-trano. Raha antaniko nareo. Fiadanana! Zay le izy. Dia faly miaraba anareo rehetrarehetra mankasitraka ny RDJ mankasitraka antsika rehetrarehetra ihany koa tonga androany mirary taom-baovao taonjina ho an'ny Madagasikara. Misaotra betsaka anao. Mankasitraka tokoa. Misaotra ny Ra Joseph Dafine. Maka toerana tsara zay falahoana tokoa raha toa Ra Joseph izy iny. Odiny atsika manokana manaraka zay Dora Abdina. Aloha tazomitsika le Joseph Dafine. Jerry anankiray naty Jerry Marcos. Misy toyany e. Kena rangahy. Mandrosy anareo. Misy marche nuptial kely mandehandeha. Salama tsara daholo. Lo tonga dia miaka Jerry ny miaka Jerry micro aloha azafadiny. Zay mihitsy. Alao izy ianao amin'izay tiany atao. Miarabantsika rehetrarehetra. RDJ mozika isaorana betsaka miarabantsika rehetra koa mijery fahitalavitra dia ary misaorana anareo mpakafy izay natonga anay tarika Jerry Marcos voasafidy tafiditra anatin'ny fifaninanana mozika mafana na dia somary efa ela ny tsiniaonantsika zay tanatin'ny fifaninanana nomenareo indray ty fotoana anankiray ty dia ankasitrana anareo ka tehaka mafy ho anareo vahoaky dia ato misy olona tsy mivoaka projecteur hatramin'izay raha tsy androany izy no vadiny Jerry Marcos ho anareo te hafantatra. Mafantatro. Sambany hatramin'izay sambany izy mba nivoaka projecteur androany. Iady amin'ny rary soa. Jereo zay. Allo zay tsy hiteny tsy zay zao no miteny an'izany Ao tsara. Andao ary misaotra indrindra Jerry Marcos
Ary dia mazahoy ianareo toerana. Samankoy izy zay vao nisy an'izay bizo zay teto a. Satria efa akaikaiky akoa reto mipakany. Reto aloha tsy mena bizo reto fa reto mena. Ry zala mage 4 mandroso anareo. Salama dolo zala. Salama e. Raha namana ihany koa mahafinaritra nareo. Mahafinaritra reto. Ka iza no andray micro fa tsy hitako tsony zay. Faly miarabantsika rehetrarehetra nitarika mage 4 dia miaraba ny RDJ amin'izao fotoana izao a. Dia misy zavatra kely izay ho karakarain'ny nitarika ihany koa amin'ny 24 mars tsy ho ela ato amin'ny palais des sports any. Dia mino fa ifankahita daholo tsika rehetrarehetra samy faly daholo misaotra ny RDJ. Samy faly faly daholo tsika. Mazoto toerana ry Sfiry raha lahy. Ao tsara. Ny sasany amin'izareo rehetra. Allo tonga dia androso rehefa nakato manaraka satria efa somary atombotombotra ihany ny salama. Oy sadray. Ao toko. Izany andray an'ny ty fitenenany ty aloha. Voalohany teny aloha zany dia faly miarabantsika rehetra eto a. Sivy tabataba be aloha e. Sur. Mankasitraka be da be an'ny RDJ zany a amin'ny sélection satria zay vao tafiditra tanaty sélection ao anatin'le catégorie rock dia mankasitraka anareo be da be amin'ny fitiavana an'le hira, fitiavana an'le gadona dia mezaka manome milay be avy aty foana. Misaotra betsaka. Misaotra indrindra voalohany nareo ny tafiditra atao fa ao foana nareo manaraka ataovy tsara fotsiny ny zava-drehetra. Ataovy tsara ny mozika. Dia aoka ngenareo tsy ho sarotsaro-kenatra eny ananinany reny. Mpanao rock misy saro-kenatra fa mpanao rock reny. Manosina iary. Dia mbola mitombona ihany le niteneniko tamin'ny teny. Mbola tongola mirizariza. Anisany tany ambodra atrimo tany akaikina lakamisa aizany vala ambe folo amizay. Salama ry zala. Tiany manaiky an'ireto bandy reto. Salama tsara lisany. Salama tsara loatra eto e. Faly miarabantsika zay tonga hito amin'ny palais des sports e. Adaladala be ia! Reto zay vala ambe folo faingo tengo tonga dia Berindra dia Slemja dia faly koa ny hoe mbola voasafidy amin'izao zany zay a dia manome fankasitrana koa zay amin'ny RDJ zay nikarakaran'izao zavatra zao fa izay tena mbola vonona foana da na dia efa ela arany rehefa tamin'ny taona 7 zay a fa dia 7 zay mbola eto ihany a solo tena ny adala avy eny an-Janamasina zahay ireo adala faly miaina adaladala be ia tadidiko mihitsy tamin'izay mbola Sokoto, Sokomi, Sokola. Zany izy daholo. Atao makazoto toerana nareo tompoko. Rarsoanareo. Rarsoanareo telo mitsamina. Mivala ambe folo faingo telo reny aka Sezai reny. Mbola tsy niova mihitsy lavitra. Atao ary aloha. Mandroso ianao Zaki André. Enjana rangary tolon'ireo. Miarahaba nareo. Salama nareo mirahalahy. Miarahaba to. Ya, salama daholo tsika rehetrarehetra e. Shakira Andria misaotra betsaka ny RDJ aloha satria sambany ny Shakira Andria tafiditra tamin'ity RDJ mozika ty tafiditra révélation sy mozika milamina dia akasitrahana be ny RDJ dia ty namako ty sady zandriko batteurako asiana tabataba be ho anazy koa e. Sure misaotra betsaka. Mankasitraka Zakia, mankasitraka indrindra dia mirasoa anareo Yo. Vosambany izy tafiditra atao fa tsy maintsy indray izy fa mahafinaritra anao. Andao aloha mandroso ny manaraka. Mandroso fa za aloha anao dona kely an'ireto bany reto. Salama. Aha. Miaraba palais des sports ouais. Avy pour ny RDJ muzika. Avy. Ega. Miaraba nareo zay
tonga soa eto amin'ny Palais des Sports ndray ny fetin'ny RDJ mozika mino aho fahafana be ohatrany tamin'ny farany teto misaotra ny RDJ zay ny safidy anay atao anatin'ny RDJ mozika indray io fia itony vadiny io za asivy tabataba be ho an'ny mozika malagasy ry zalahy ho an'ny mozika malagasy asivy tabataba be. Yes. Mankasitraka ny Rabosa dia mirasoa ny Rabosa ho amin'ity taona 2024 arivo. Mazaho toerana ary. Adora isika ny manaraka ray. Io ny lalana. Ataontsika mailamalaka ihany. Aloha tonga dia mandrosinareo tonga dia mahandro soa mihitsy tsisy bedy. Asivorakoraka ho an'ny Andriambavilanitra sy ny zala anankiray ato. Tena na izanady zany ary tonga dia meko micro na fa le peratra volamena anao na ka lasa tety amiko. Yes. Tots mate. Yes. Dalvis Madagascar mga salama mamasne. Yes. Ba, mankasitraka ny RDJ mozika isan-taogno toujours micategoriser Dalvis agnatin'ny RDJ mozika. Mankasitraka koa ny mpankafy ny fan jiabijiaby magnerana Madagascar grâce à vous, grâce anareo jiaby mahatonga Dalvis eto. Et cette fois-ci c'est avec tsy volan'ny babanao yasay tsy RDJ babanao mankasitraka Makasitraka fa tena trop. Atao lalatsika. Mandroso ny mpanakamy manaraka re. Dao ary mandroso nareo. Za tsy ampirafy mandroso tompoko. Mandroso. Tsara re nareo tena mariny. Tianay nareo. Mamiratra izy zany. Mapiaiky mihitsy. Anao tonga dia meko ny micro izy itenenana. Salama tompoko. Sasa mahitanazy akaiky eo. Faly miarabantsika jiaby, miarabantsika ato amin'ny RDJ mozika. Saotra betsaka anareo amin'ny zavatra ataonareo zay mpanakanto, mahafaly mahavelombolo. Misaotra antsika jiaby mpakafy ny safidy. Engane. Dia misaotra anareo ato amin'ny RDJ nampiditra zay ato amin'ny RDJ mozika. Merci. Nina Sachina he. Merci. Misaotra betsaka. Mazoary toeranareo. Nina. Nina. Mandroso ianao maître Saoline ny fampatanako an'ity banty aloha amin'ilay volomava. Fa odiay. Salama ianareo. Tonga soa nareo. Tsara ve Palais des Sports androany. Tratro ny taona daholo rangahy. Tsara. Dia misaotra betsaka antsika rehetrarehetra ny safidy anay tamin'ile mihira miaraka amin'ny Saïda mba valio. Asivy tabataba be. Ok, dia androany zany zay za sy fofom-badiko miaraka eto androany. Mankasitraka anareo dia mankasitraka anareo. Mahafinaritra daholo. Henoko mihitsy ny fofony. Mandroso atsika tompoko. Mandroso ianao raha ianao sakaizako foana ianao e. Sakaizako foana koa ianao. Salama ianao. Manao tompo. Kaiza daholo paleo tsara ve. Mankasitraka be dia be anareo mpakafy dia mankasitraka ny RDJ. Agrady efa ao arindrinao fa taratara kely mety asony embouteillage fa ao lereo dia mandeha aloha kely sy kaiza. Mandeha aloha kely. Izy ny vatiko dia miaraka eto. Faly mahafantatra. Faly mahafantatra. Ay ty vatany lery. Tratra Elisan'izay. Mahafinaritra mazaho toeranareo. Mifankatiava tsara. Isan'ny manaraka ty zokolaby anankiray ty. Oraisitsika. Ary lava le banty Sira mihitsy. Anao tonga dia mena ty banty. Aizy le meky amin'izao. Le meky efa ao ambadika ao. Salama ve palais sivy tabataba mafy be ranga. Mijahy iny eka faly miarabanareo dia misaotra tamin'le safidy
fa tafiditra taminay DJ le toza tsy masaka gainenao asivorakoraka mafy be ny ato amin'ny lakato moa zany a razana le ry le manao conson iny le ry asivy tabataba mafy be sotra betsaka tompoko sotranareo mitsam finaovana anankiray asivorakoraka mandrapahatonga neto makasitaitra mihitsy le ry vidina vany lo tonga dia mena azy ny tatasika yo esa olo jiaby asivy tabataba yeah man, this Bastalayan original Dandada. Real? Yeah man. Efa mety tsara. Ao. Yeah, mangan bala tsara tsika jiaby navy ato. Depuis long time manafony kimbena fa manafany fo asivy tabatababe. Za zegny solotegnany ghetto man jiaby Diego Nosibe Ambanja. Za solotegnandreo eto mitondra good vibes. Bombo clat. Misaotra be raha bany avaratra re. Zahay le misy RDJ any a. Fa izao. Tsuta. Aiza zany tsota. Kaiza daholo mba miteny requin fotsiny nareo miaraka amina requin. Aiza requin. Misaotra betsaka ny RDJ dia misaotra antsika mpankafy koa dia dédicace manokana ny avy any ambalavao avy any aminay dia zay fianakaviako nanaraka anao succès. Misaotra betsaka tsota. Raha dia mazoto toerana. Resta ianareo aloha. Mora ihany. Mana izany ary mandeha mafy ihany. Zao mihitsy koa io tsy dia hetsiketsehako be io. Salamy nareo. Meo micro avy aloha tonga dia mena micro aingaikaingana tsy ary ny adera androany atao trano androany asy tabatabo be yo voalohateny mankasitraka ny RDJ manome lanja foana trano ny sanganasa ny mpanakanto malagasy dia mankasitraka atsika rehetrarehetra asy tabataba mafy be ho anareo mpijery rehetrarehetra androany saotra toko misaotra betsaka ny ADR dia miraso iza manaraka fa efa makianomboka ihany koa tsika anatin'le manomezana maro makasitra mandroso ary anao mandroso rais zany grand zany tovolahy zany raha hitanareo izy tonga dia miaraka amin'ny boyara tsara mihitsy a tena ohatra efa ngahinao arabaiko meo azy aloha mihena anazy ny tatamika oka fotsiny misahery misaotra tompoko misaotra ny RDJ mame voninahitra mozika malagasy misaotra anareo mpankafy mbola manaraka ny kogara misaotra tompoko misaotra indrindra dia mirary maza ho toeranary anareo tompoko misaotra ny kogara tafiditra soma tsara atao anatin'ny palais mame voninahitra ny RDJ mozika mandrosindray tsika rehetra manaraka mandrosindray anareo ary ao tsara mihitsy salama aloha salama aloha fa tonga sonareo eto amin'ny RDJ mozika Baby do la Sainte misaotra atsika rehetrarehetra zay mifidy featuring Judas fit la Sainte misaotra betsaka ny RDJ izay ny organisé misaotra betsaka indrindra misaotra indrindra ary dia mirary soa anareo sahady ho amin'ity taona ity satria noana efa misy zava-baovao ny aminareo asina hira kely anao iondro ampanjaka ny foko zagnatria osoloko ameko zay raha ilainao ataoko zay raha tianao fitiavako anao tsy ovaloko merci misaotra tsika rehetra misaotra betsaka la sainte ny anarany a sainte any anarany tamin'izany dia tonga dia nafoy zany la sainte nareo fa le fianarana ary le izy ianao sirazokla aloha tonga dia menanao indray aloha ny fitenenana va tena ya bronakay ambesy est-ce que mba misy bronakay maromaro atasevy tabataba hely ho an'ny lehilahy miaro vany bro
Yeah, ok, mbala tsara DJ, mbala tsara Tananarivo. Asnao, zay mbala balabala hely tonga avy amin'ny tanàna agny Jake avec Malabar quoi. Ya, merci aminareo jiaby nampiditra Oni Black Manga Sexy agnatin'ny tegna move koa zao. Ok. Ok ary dia misaotra ibetsaka dia mirary soa. Sady mirary soa azy isika. Eo ampipetrahana. Mandrosoa ianao CMC. Manaiky. Salama ianareo. Salama. Alô tonga dia meko anao ny micro aloko. Alô anao vany azy e. Marina e. Miarabantsika rehetrarehetra atao amin'ny RDJ mozika sy tapatabe ho an'ny RDJ azafady tompoko. Raha tsisy ny RDJ tsy misy ny zavatra ohatr'izao isaorantsika foana dia zay koa nominé ao anatin'ny katégorie afro tropical miaraka amin'ny Cougar. Sikare. MC dia ao anatin'ny RDJ Steam tomboka lasy tomboka vary. Mazo toeranareo fa Andray manaraka. Radio française Le Noir Manousto. Waka footsen. Manaiky. Envie aiza le orakorakary fero tiana avy manantona ana zao voalohany indrindra dia faly miaraba anareo rehetrarehetra dia misaotra anareo ihany koa satria avanakaiky nareo anatin'ny lamozika dia tonga eto zahay faly dia faly satria noho ny fanohananareo anay rehetrarehetra dia anisany voafantina ny groupe Lac Nadia misaotra mialoha dia ho anay groupe Lac Nadia mety gagnareo hoe be da be zahay tsy mahavita zavatra izay raha tsy zahay rehetrarehetra zao tsy vitako zabo Lac Nadia rery mba mihorakoraka kely dia misaotra ny tiana verovero ihany koa namako akaiky indrindra ary dia tiako dia mamako nanotrina ny Lac Nadia eto androany misaotra ny RDJ ho ela velona ny RDJ ho lava velona mozika eto Madagasikara misaotra antsika rehetrarehetra dia mirary soa ny mpanankato rehetra misaotra ny Lac Nadia tamin'ity anio ity mahafinaritra ny fanotronana mafana ny ato anatin'ny efitranony palais de sport aloha hatramin'izao efa anomboka amin'ny fetintsika fa aza mitaitaina nareo satria mbola misy ny mpanakanto manaraka ihany koa andavy anao mandroso matsara mihitsy fa za matahotra an'le tena sao dia velesinao amin'iny tonga dia misy mana aloha fandray ratsambatana ihany satria nareo vitsivitsy salama tompoko salama daholo rivoaka malagasy asivokikika mafy be voalohany indrindra misaotra atsika fany mbola nankavy nagnaraka tsy tapoka ny sanganasany Jazz MMC Waza Style Diego Ceres Madagasikara tianetsika asivorakoraka mafy be misaotra betsaka misaotra betsaka ny Jazz MMC tonga tamin'ity anio ity dia mirary soa anareo foana merci atsika jiaby ianareo ny sorana tonga mame voninahitra izao fotoana izao ndao ary maka toerana isika tompoko ndao ary iza ndray ny manaraka re ty le bandy hoe tara teo ay fa io le talaka star izy mandrosy le agrady miaraka amin'ny ry ty DJ any anisany ngeza tsara izy RMT salama ianareo salut daholo nareo faly miaraba anareo rehetrarehetra dia misaotra izay nankafy dia mbola mankafy dia izay mbola ankafy dia misaotra ny RDJ ay pisy sotra sady tsara ane zany resaky agrady zany fa dia misaotra azy mame voninahitra an'izao fotoana izao efa makatoerana zareo efa hitatsika manangasana mahita zavatra menamena eto ambony lohany eto mandroso tansmena sy ny ekipany eny any azafadinao fadila lelahy ikajo aminao za tsy mila manana daltsika azafady ala ady ie
faly tonga eto amin'ny RDJ mozika zahay sy ny ekipa rehetrarehetra ato ny zanako vavy Larissa aty Mario Monica Davina dia tiako présenténa eto aminareo koa i Davalt Record zay nanamarika ny iran-taosimena rehetrarehetra tamin'ity taona ty ao koa ny zoko vavy koa Judith joueuse nationale handball sy basketball zokiny taosimena zay rehetrarehetra DJ Cool Gedamiba Nostal zay rehetrarehetra mpanohana ny taosimena dia ianareo mpankafy isorana daholy satratry ny taona daholy satry misaotra betsaka ny taosimena sy ny ekipany ampanatalenta daholo ke zareo ya izy rehetra mihitsy isorana daholo ary mazaho toerana ary nareo tompoko atony lalatsika ya mbola misy ao izy ty mba anankiray anisan'ny tena dadany ihany koa ka sady mitendry basy mitendry piano mitendry ninona ataonzaholy mandrosoanao Jini zany ny zandry kely ara aza mietrehitra ny angezany fa mahay manahoany ianao aloha e salany ianao aona le zandra ao daholo fe manahoana daholo nareo Jini tonga eto androany ifety tsy te hiteny mihitsy izy tsy te hiteny mihitsy izy fa tonga dia metsizay mihitsy efa niasera mbola manao anina be eo aloha Jini mba miresaka kely any antanina hoe ina mifandaharam-potoana se zany amin'izao fandaharam-potoanako ve mihira dia fetsy ity zandriko ty marina dahoany ya misaotra indrindra iny lalatsika ya aizay deni teo eny ary tompoko lasy tompoko va mbola misy ve mandroso tsy azo adiny reto mandroso bayret oadray hoe isan'ny andrasana zalahy zay mihitsy Yes, mbola tsaratsika jiaby nakatananarivo jiaby lakôte jiaby amin'ny sistany jiaby respect misaotra betsaka atsika jiaby mbola tsara jiaby silasy ay misaotra betsaka ny RDJ big up Davalt Record yes misaotra re mazaho toerana re mbola mitoy foana atrasanan'olo fandraisantsika ny mpanakato fa dia afaka minitra vitsy monja dia iroso avy hatrany amin'ilay tena voatoatiny fampisehoana sy antopisitsika rehetra eto amin'ny lapany kolotsaina sy ny fanatanjahantena isiky mankasitraka tomboko lahy sy tomboko vavy ary manasa anareo foana aharitra hatramin'ny
tsara ve lampan-kolontsaina sy fanatanjahantena asiorakorake tonga etsika menaka avy tompoko lasy tompoko vavy ianoko atanteraka ao anatin'ny fakasitrahana ny mpanakanto rehetra ekena ve siramitsy ary dia avy hatrany dia mpanakanto zokobe anay no atsona iakatra eo atsehatra tompoko lasy tompoko vavy jojoby aoe naza gagagaga uzao malo hoe izao rery ihany no maningana eto fa izy mo zany ny tale général ny RDJ niteny tamiko zoke avia utrony zahay tanora satria mo tiany jojobia tia koa RDJ tia koa tsika jiaby na avy ny ambatako fa haintsika ny fitiavagna no lehibe indrindra tisek takatra mahalegny zagnarina ny brano imamolava natao mpitatagna lavidavy tiagny tsy teky rano amposa aminy natao la polisy amy zakatiany ny dialy magnofy misômy foazimbate il est pas mort tsoandrialy malala amorony be marivo fagnatosôgna akanjo maela zaka amzakatieni ndiali ulpamunul mandela guerra sisulitura tribunali tisarabatanga na bambabati samade samitani samade samitani amzakatia samade samitani amzakatia samade samitani Changirulo samade samitani Fairinulu samade samitani Amin zakatia samade samitani Am zakatia samade samitani Alabagabara
tatrafoagna sakinao tsy navy ankitine alima fery aio moi ionora miakatra anao miemtegna otianao zaho alima nagnategna ny ambie tatrafoagna sakinao tsy navy ankitine alima fery Somati ci matir ci vandea Anakov chakeo Si fiatanagna tsy nahay ny zanak'olo tsy vande anao kafitrake o mila fitiavagna o mila fitia o mila fifankatiavagna
Jojoby. Awe. Honora. Misaotra. Ometsika teka mafe. Aty ny lalana Jojoby fa tsy any a. Ino manivaka? Zany everinao fa tsy afaka mitsambikina. Azafady. Ometsika teka mafe Jojoby. Misaotra indrindra ny fahatokavantsika PTPV atao anatin'ity lapan-kolontsaina sy fantantanjahantena ity ary dia miorakoraka mafy a. Orange Madagascar, Coca-Cola, RDJ. Sotri Jojobia, Jojobia, Aviano, Jojoby, Aviano. Iae, avale vambanozi niani. Ai. Anao mangala place soka yo anao yo. Mitodia tsara anao e. Voilà. Jojoby. Tompoko lasy tompoko vavy. Jojoby amela teka mafy. Hotolorana zany amboara lehibe zany amazoky ray aman-dreny ary ihany koa anisan'ny nanafana ny tao amin'ny RDJ. Eka, mankasitraka radio des jeunes, mankasitraka atsika jiaby. Misy fangatahagna alefako amin'ny tanora e. Ataovany reveo la muziki. Fa azadigno ny gasigasy. Ataovy miaraka egny izy jiaby. Tahinjagnahary atsika jiaby. Wela velogno RDJ. Ausa tsawe. Ya. Manao ana daholo. Ny voalohany teninay dia faly miaraba an'Andriamanitra dia miaraba antsika ray aman-dreny ao anao daholo ny jeune rehetrarehetra sa tsy ao? Aha. Sady bonane koa moa zany tena marina. Ato le anarana ato a. Kilalaka antsika 2019 fa kalma fotsiny nareo afa be da be a eo mety amin'ny 20 gony ao ny hira vavao avy amin'ity 2019 ty. Ka vonina ve nareo sa tsy vonina aloha e? Asio tabataba azy isa roa telo. Sotra. Aha. Ny amin'ity série manaraka ty dia ahitantsika ny mozika mafana, ny électromusique ary ny musique milamina féminin. Efa misy anarana ato. Tanjona! Iaraka amin'ny Tsiliva Didio no afantarantsika anazy a nanomboka fatatsika izy teo amin'ny tontolon'ny mozika nanomboka tamin'ny taona 4 tamin'ilay hirany hoe Otsiliva. Iaraka n'olotra an'izany amboary izany ihany koa tarika mpihira nanomboka tamin'ny taona 3 izay efa mirahavavy izy amin'izao fotoana izao ny ao amin'ny tarika dia Liantso e Madison sy Safidy Nomena avy ao amin'ny isa 2. Iaraka n'olotra an'izany amboary izany ihany koa Pikosika Kapila ao anatin'ny RDJ Steam tsy izy zany fa i DJ Kiero izay DJ efa manomboka fantatra ao amin'ny sehatra international. Andao ary. Tonga dia hoarahantsika avy hatrany hoe inavy ireo hira mifaninana ao anatin'ny sokajy mozika mafana. Andao ary. RDJ Muzika Mafana Fiainana Avaizu AMC Junior Kadutsky Big MG si DJ Guti Aniat Posna Daddy Love
Dylan Kuranya, Jao featuring Don Smena, OK Kawiti, Jerry Marcos, Joe Lainay Mayer, Fandrama, RDJ Musica. Orange. RDJ. Tiku Namaku. Iza? OK Kawiti, Jerry Marcos zafady. Jerry Marcos, OK Kawiti. Asa lura kura kabe. Hello, hello, hello. Ya, efa nahazo mahafarikasitrana atao anatin'ny groupe mafana izy tamin'ny taona 2010 dia izao miverin'izao ndray mahazo mari-pakasitrahana mozika mafana amin'ity RDJ Musica 2024 ity Jerry Marcos. Ya, voalohany aloha dia misaotra an'Andriamanitra lehibe satria raha tsy izy dia tsy nanan-talenta ny tenako, isaoran'Andriamanitra. Faharoa manaraka an'izany, isaorana koa ianareo mpakafy izay natonga ny ezaka anay memitombo asiana orakoraka aloha nareo e! Isaorana ihany koa ny RDJ izay tsy mitsahatra mampisandatra ny artista asiana orakoraka ny RDJ ary anisany isaorana betsaka dia ny vady malala zay akaiky ato manome courage foana asiana tehaka ho an'ny vady. Merci de indrindrandrindra manager ireo mpiara-miasa izay tsy mitsahatra manome courage satria tamin'ny 2004 nanomboka nahazo trophée tamin'ny RDJ dia ty androany efa 14 androany niarana tamin'ny RDJ mbola nomenareo an'izao za dia ho za hoe oela velona tsika rehetra makafy mozika, oela velona RDJ, oela velona tsika malagasy ho lasa lavitra ny mozika gasy misaotra. Merci. Ny sikajina mozika ao rahantsika manaraka kosa dia ny electronic music dia aloha rahantsika avy hatrano hoe izava ireo mpifaninana. RDJ Musica, Electronic Music. Arsuy amzay, Dylan. Miununa, Johan. Sipapneu, Johan Loïc si Tsuta. Folk Tsarniova, Jazz MMC. Efano, Roxanne featuring Judas. Zoya Hanna, Joe Smena Maku si Antoine Dagu. RDJ Musica. Orange. RDJ. Tiku Namaku. Iza ozy nareo? Ny nazy ny amboara tamin'ity 7 ity 7 azafady indrindra dia 7 azafady dia ny foko Tsarniova ny Jazz MMC.
efa maro ireo irana nomehany jazz MMC nandritra ny DJ mozika ankehitriny izy dia nibatany amboara mozika electro music. Ya, voalohany indrindra isaorana betraka ny radio RDJ Madagasikara dia isaorana atsika jiaby fany zay nividy nanotrona ny jazz MMC asivorakoraka be dia manaraka izay tsy adigna namagna fiaramiasa yes bro big up à toi yeah dia isaorana atsika jiaby misaotra tiana atsika jiaby isaorana anareo mpankafy raha tsisy anareo ty tsy navy amintsika ke dia magnamia fagnantenagna atsika fa amin'ny 2019 ty misy fivoagna be de be évolution misy tube matsara be ary andeha ankafizitsika mafy be amin'ity taona ty dia asivorakoraka mafy merci. Ya arabaina manokana iny namana anankiray iny milay be kosa le akanjo aloha milay sa tsy milay e original mahafinaritra ohatrany hoe cousin randriana-po iny merina zany izy no tsy zany fa ok tonga de action tsika ny sokajy manaraka zany a dia ny mozika milamina féminin tonga de lasa tsika RDJ Muzika Muzika milamina féminin Mizara Karatse Black Nadia Indris Chantal Andeso zao Unza Tupimaso Ricala Vazu Mahatsiaro anao New Raza RDJ Muzika Orange RDJ Tico Vado kabisa avy any ambatondrazaka Black mianada Black Nadia dimy ambe folo sy roa arivo duo niaraka tamin'ny Lola ny taona enina ambe folo sy roa arivo artiste féminin de l'année ny taona fito ambe folo sy roa arivo nahazo ny mozika mafana féminin ankehitriny izy dia mbola mozika milamina féminin tsy izy izany fa Black Nadia. Adiniko soldako reo. Ok, merci anareo manotrina ny mama. Zaho ary mamerina ny fiarabana i Black Nadia. Voninahitra aloha voalohany indrindra n'Andriamanitra. Dia miaraba ny ray aman-dreny rehetrarehetra izay tonga manatrika eto androany voninahitra ihany koa tolotra eo anareo. Dia ho anareo mpakafy mba mihorakoraka be azafady!
ya eka noho ny fitiavanareo moa zany atreto dia mamerina fisaorana foana e mpiavana antsika anatin'ny mozika aty raha misy ny tsy mety atao be desy zahay fa zay koa dia hiezaka foana anome zavatra tsara ho anareo nahazo loka aho ty androany e fa tsy anarery ty fa tsika iaby dia misaotra anareo groupe Black Nadia koa teo foana manampy any mama foana amin'ny zavatra rehetrarehetra mananao manana anareo kanefa RDJ mozika misaotra betsaka tompoko RDJ tsy manam-paharoa Madagasikara eto anisan'ny ray aman-dreny voalohany ay artista hoela velona neny RDJ mozika dia araka ny teneniko teto moa zany faly de faly aho dia misaotra anao Sylvanao raha tsy mandresy anisany nanantotosany rona tsara tany Chine niaraka amin'ny Black Nadia nivoaka ho mpandresitsika androany tsy zarery na vita zany fa tsika roa farany dia farany tsy dia mahay miteny lava fa boribory fa be detante misy namana anankiray tena anisany nanampy be anahy tamin'ity taona ity za tsy tia tena tsy ho tazomiko anarery ty fa ho antsika rehetrarehetra gasy makoa mpandihy anisany manampy be any Black Nadia mangataka ny solotenany gasy makoa atolotroko an'ity loka ty eto androany tsy tia tena rakizy a atsika rehetrarehetra ny groupe Black Nadia iny maneo ty akizy azafady e horakoraka ho azy fa anisany namana be ao anatin'ny groupe Black Nadia izy misaotra lesy a Andriamanitra hitady eo lava ny fiarana tsy vitako zarery Black Nadia be dia be fa saingy ny androany aloha atolotro ampitiavana be apo madio ho anareo gasy makoa tsiloko ty mba iresaka kely be anao ia voaloha teninay moa zany dia misaotra be dia be any Black Nadia zay a fa raha tsisy anazy zay tsy nahazo an'ity loka ty zany hoe zay groupe nampandihy zay a fa izy no miara-miasa kaiky aminay aloha hatreto dia faharoa manarakaraka zay a misaotra ny RDJ mozika ihany koa dia ho elavelany ny RDJ mozika e asutapatabe sote zao a matoa misy zao fotoana izao a dia misy nareo zay piaino a sy pakafiny eradi mafimafy eradi je zao dia miantso mpanakatao anankiray antsona amin'ny lohateny manambara manao hoe Joanna sina orakoraka be Joanna Angamba teno, yeah. Fani natono yani no natunga na uchizo. Nyala elu kusira no masukurava. Nitumano anoche kinana rilamba. Chiwadinu kwa ngamba. Nefa. Vumeke nata kwinyampi chakana. Sinata kusakana. Kai kwanariri na maazana Tiano nunde wanja asana Fanyati kumalala myunune Mai miala fatimila tujunye Mai manjava de mai manujine Tiela de mai tesulunye Fanyati kumalala myunune Mai miala fatimila tujunye Mai manjava de mai manujine Tiela de mai tesulunye
anatanao efelano ny andranao fa ny atao hoe vity tena tsara tsy lany tonga ho azo fony fahazamana izany ny anjarako tsy azo terena sy tonga no atrehana rehefa vo de mandiny tena hitavy zay fandehany atyako malala mionone mahay miala fa tsy mila torony mahay mandrava de mahay mandoziny tsielatsiela de mahita solony fa ny atyako malala mionone mahay miala fa tsy mila torony mahay mandrava de mahay mandoziny tsielatsiela de mahita solony tsy mila torony mahay mandrava de mahay manoziny tsielatsiela de mahita solony fa ny atsiko malala mionony mahay miala fa tsy mila torony mahay mandrava de mahay manoziny tsielatsiela de mahita solony ny alana koza fa tsy nanino Yarabantsika rehetrarehetra be de be elaela sy ny haona eo ihany na de antitra kely ara miarabantsika rehetrarehetra miaraban'ny fianakaviana namako artiste bisou jiaby misy seriana ataontsika hoe discipline anaky efatra zany no atolotra eto ho hitatsika eto mbandy mafy be zay nideran'Andriamanitra tsara indrindra tamin'ity taon'ity musique fiderana sy ny évangélika zany de ho hitatsika eto koa le bandy hitako hoe mamay be tatoato reny zay tena hoe mameno ny sehatra ny maestro ny afrobeat ho hitatsika eto de mbola ho hitatsika eto koa ny mazana indrindra tamin'ny musique cover le manadio mozikan'olona tsy hoe naloto fa amilay be reny ya iza ampiko ya efa hitatsika eto mbola misy koa le tena ty amiko ty mihitsy ny tena anisan'ny zavatra fariny tsara amin'ny tsika artiste dia ny collaboration ny fiaraha-miasa izay anisan'ny zavatra tiako indrindra anatin'ny monde tsika de ho hitatsika eto ho iza daholo mbandy mafy be fa lohany anaovantanjona anazy antsoiko vetivety aloha ny zanaka anabaviko anakiroa Arthur et Didi venez ici venez ici tiafinareo mafy be izy rô lahy noentiko manokana eto mihitsy izy rô lahy mba omena récompense fa ity raha ity lany délégué de classe tamin'ny herinandro 100 isanjato il a dit maman même mon adversaire a voté pour moi pourquoi tu savais vato ray maty de 5 amby folo ny fidy anazy tiaka mafy be ao any Arthur zanaka anabaviko zafiny Monika mitarika anjava tompoklasiko vavy tanjona
ya efa hitatsika teo mamigotso mamigotso dia mpiangaly ny mozika tsapiky efa nandray anjara tamina festival lehibe tany Afrika izy tany Libreville iaraka nolotra an'izany amboary zany ihany koa ary Randria Tahina maminirina faniry avy ao amin'ny tarika Tempo Geg tsy ahivitsika fa efa nahazo ny marbonahitra commandeur ifaniry iaraka nolotra an'izany amboary zany ihany koa ary misy any Ajatina Razaka Miadana mpanentana fandarana Cool Time ao amin'ny RDJ no sady responsable logistique ihany koa andao ary RDJ Muzika. Zao tsika dia tafiditra anatin'ny sokadin'ny mozika fiderana ka dia hiaraka anaraka an'izany ery amin'ny écran géant ery tsika hoe iza daholo le nominé ao anatin'ilay izy. RDJ Muzika Muzika fiderana hafa ihany Faratina Church Love Joseph Daf Ody Amdraiko TGC Voadiko Arlanto Verna izy Hugues Rakotomalala Indraindrainay Rija Rasolondraibe RDJ Muzika Orange RDJ Tiku Namako Eny ary sia tafiditra tanteraka ao anatin'ny fanomezana ny trophée tsika mozika fiderana iza nahazo azy osoka afaka tsy moramora afaka miorakoraka anareo mandra-pisokatra an'ity a iza efa hitako ato le izy a ny nahazo ny trophée tsika 2019 dia Joseph Daf orakoraka mafy be tamin'ny taona 2024 no nazahoany Joseph Daf voalohany an'izany amboara fiderana zany ary amin'izao fotoana izao izy indray zany hoe fandroana no nahazo tao anatin'ny sokajy mozika fiderana i Joseph Daf mankasitraka tompoko a mirary soatsika rehetrarehetra mankasitraka ny DJ ihany koa dia eto dia manararaotra misaotra ho an'ireo izay niara-ny asa taony ny andohana ato izy a dia mankasitraka hatrany any amin'ny zavatra rehetrarehetra ny voninahitra dia averinay a ho an'ilay tompony mozika izy no ny andohany a Andriamanitra no membonahitra izy no akasitrana mandrakizay misaotra tompoko eo ary misy hoe ny famomezana maro-pakasirana moa zany ary zao zany tsika dia hijery indray hoe iza no mozika afrobeat songadina tamin'ny 2024 iny no safidinareo rehefa avy amin'ny valiny RDJ Muzika Afrobeat Allo Duo Black Nadia Salama Dalvis Witty Lion Hill Tiawoko Stephanie
Valera, Denise. Sitran Solo, Tansmena. RDJ Musica. Orange. RDJ. Vai Sare. Aha. Ini hari. Aha. Sitran Solo are, Tansmena. Sitran Solo. Anisan'ny artista nahazo trophée maro teto amin'ny DJ Musique Tansmena. Nanomboka tamin'ny taona 2024 artiste de l'année, 2024 mozika mafana féminin ary nanampy izany koa ny look de la soirée ka amin'ny 17 mozika milamina. Miampy indray zany amin'izao 2024 Tansmena muzika afrobeat. Embora terifanyatikati sisi prolongation passe ofonombola hidadi zake ahande hami papa kwanye tauzalati wita notune tafahepo kafiela ngakidu kudra Sitran Solo. Volony Soranga, dia le grand patron là-haut, Zangahar sponsor naka. Iz no tegna isoragna voalohany satria raha tsisy izy dia tsy tanteraka ny raha jiaby zay ataonao ambonity tany ty. De isorako maventy ny la famille zay akaiky za indrindra ny zanako zay tegna misoutenir ana amin'ny fiainako ray manontolo izy reo izy roa io Mario de Larissa de namagna havagna de ny tegna isorako koa de i Davalt Record. Aizanao Davalt? Azafady. Izy no nahitako an'ity Sitran Solo ty satria izy no niinsiste tamin'izay fotoana zay hoe Tansmena mba manovagadina kely izy taminay ianao. De efa misy instruit izy ty de proposeko aminao ty de mba atao fa ho lasa lavitra amin'ity ho anao izy tamina de ay oza ok are ndao are nalefan'le izy efa nisy parole zay nipozen'le ry teo ambony teo de ty koa zany rythme zany fa le parole fotsiny asorotsika kely de allo aminao anty misy parole de nipozeko an'le parole izy de izy nanao an'iny refrain an'iny Sitran Solo iny fa tsy za. Davalt Record atolotro anao ty amboara ty satria ianao no nanao an'ny refrain hoe Sitran Solo hoe ny zavatra nataoko tamin'ny hira iny de hoe 1 heure rô miady 2 heures fampitady 3 heures azafady de azafady no fadila reny ny parole ny Tansmena fa le refrain tianareo rehetrarehetra tamin'ity taona ty dia grâce à Davalt Record ho anao ny amboara Davalt de isorana koa ny mpanao sary Sylvanao Ratsimandresy satria izy koa nanatanteraka sary ny zany hoe raky tsara zany ny clip de isorana ianao Sylvanao Ratsimandresy aiza ianao
Silvanao Ratsimandresy. Ok. Iza Silvanao Ratsimandresy iteny kely ve? Voalohany indrindra anao miarahaba antsika rehetrarehetra. Ao ve misaotra ny tansomena tamile fiara-miasa tamin'ny sitrany solo a. Isaorana betsaka tansomena dia isaorana koa ny RDJ. Dia faharoan'izay koa manao kokoa ny ihany koa zaho an'ny Black Nadia misaotra tamile fiara-miasa an'le mozika milamina. Aisanao Black Nadia tamile mizarakaratra tany Chine marany nadatosana an'iny. Dia mba fangatana kely ho an'ny RDJ a. Mba mangataka zay hoe meilleur clip de l'année. Satsani! Best music video mba angatana ao tamin'ny RDJ muzika. Ye, isaorana koa Judith, Davina, danseuse tansomena, Monica, Nostal, Gedamib. Namana tsy miala akaiky ny tansomena hatramizay ka hatramizao a. Dia i DJ Cool, l'homme de confiance. Hatramizay nanomboka vao tansomena efa teo izy hatramizao hatramizay mandrakizay tsy miala eo izy. Ok, dia isaorana ny RDJ muzika. Bisous. Isaorana ny RDJ muzika. Kay tsy sindrany solo tampoka. Ok, isaorana ny RDJ muzika fa manandatra ny sandatra, manandatra avo indrindra ny muzika malagasy. Andriamanitra anareo rehetrarehetra mpankafia tsy tanteraka zany raha tsy teo ianareo ka asy vorakoraka be ho anareo are. Vorakoraka be! Misaotra are! Saute! Mbola tiavitsika ihany ny tansy. Félicitations zanavavy. Misy raha Madagasikara eto. Mana talenta le gasy amin'ny raha maro mihitsy. Raha nafindra ta États-Unis any ty mety sahirana Amerikanareo. Amin'izao fotoana zao amizay tsika hiditra am'le resaka anteneniko teo hoe ny collaboration entre artistes anisan'ny zavatra tsara. Afaka misy collaborer tsara na ivelan'ny mozika ara. Dia ho jerentsika hoe iza dollar no nominé tamin'izany zavatra zany aloha. RDJ Musica, collaboration de l'année. Elatra Roux, Rapadango featuring Christelle. Laisilaku, Rack Roots featuring Quatuor Squad. Umeu Fiti, Raboussassi Stéphanie. Sipa Pneu, Johan Loïc, Si Tsuta. Zao Yahania, Joyce Menamaku, Si Antoine Dagou. RDJ Musica. Orange. RDJ. Tiku Nama. Isa. Collaboration de l'année. Isa. Tu sais lire ça toi? Vas-y. Rackroot. Quator. Rackroot c'est Quator. Tiaga Mavbe. Yara ohatra ka Rackroot ny resana efa nahazo amboara révélation masculin izy tamin'ny 9 fito amby folo sy roa arivo kosa EDM tamin'le vazony hoe Tania. Ary am'izao fiara-miasa izao niaraka tamin'ny Quatuor Squad ilay silako no nazahoana ty amboara ity. Samy mahazo amboara tsirairay na i Rackroot na zareo avy ao amin'ny Quatuor Squad.
fainao minaiko efa nivakiko anao le vovato ho anao sominaiko le mankararinaiko ka tsy amenatra anay nilaza fa matozanaka anao de efa voafidiko ianao ka ndry sora tompoko voalohanteny de misaotra an'Andriamanitra lehibe satria tena hoe raha tsisy anazy de tsy nisy talenta tsy nisy saina akory afaka nikaroka afaka nanoratra hira afaka niteny hoe ndao anao fitorenina am'izany hoe quator squad zany a raha tsisy andry zareo koa tsy tanteraky iny zavatra iny a ao koa ny mpanao clip a Boli mety ao anatina ty olona ao izy a raha akaikaiky izy afaka miakatra aty misy any Akasia ihany koa le tovovavy miaraka mandiha amiko ao anatin'le izy sy ny mpikarakara rehetrarehetra tao anatin'le clip de oela velona isika mianakavy a tsy haiko raha mbola iteny solotenany Quatuor misaotra betsaka an'izay fidy aniny fiara-miasa tamin'ny rakotsy iny a mbola be dia be ny fiara-miasa irinay Quatuor Squad atao amin'ny mpanakanto malagasy a dia mino fa mbola hitoy foana zao zavatra misaotra betsaka mba sina tehaka mafy be ihany koa anazy fa izy koa le manjakely tao anatin'ire izy dia misaorantsika rehetrarehetra moa fa dia tsy hitako sony izay olazaina fa dia feniny fo fa dia raha ohatra ka mankasitraka nareo na dia kely fotsiny ary asivorakoraka mafy be saora tompoko izy le nanao an'le clip Boli mba sy fitabataba ho anazy tompoko lasy toko vavy saora tompoko lazaiko anao mazavy efa vitany safidy koa fa ianao minaiko efa nivakiko anao le vovato ho anao sominaiko le mankararinaiko hiditra tao amin'ny meilleure mozika cover tsika mozika cover tamin'ny taona 20 sy arivo ao jerentsika ny mozika cover Ei musica! Orange RDJ Tico Nama ya ho jerentsika zany ny nahazo mozika cover tamin'ny 2018 ny nahazo ny mozika cover tamin'ny taona 20 sy arivo dia ny hirany hira Tsisay Maskatra Dylan tiaka mafy be tompoko ya araka ny natolotry boboly avy ao amin'ny tarika tempo gaiky teo a dia i Dylan no nahazo ny mozika cover Dylan moa zany a dia tsy eto amin'izao fotoana zao a Dylan tsy eo a fa dia manana vidéo tsika Popol tega mafy eo Popol asina vidéo Dylan re alefaso ny vidéo Dylan ndry ndao e miarabantsika rehetrarehetra e iarana tsiny a ny amin'ny tsy fahatongavana miara-manotrona aminareo a izao RDJ Musique 2018 izao voalohateny a isaorana ireo fana rehetrarehetra izay ny fidy ny premier single koa arosoy amin'izay misaotra anareo era-po era-tsaina raha tsy teo nareo a tsy totosany zavatra rehetrarehetra atao dia hoela vela RDJ Musique a hoela vela ny artiste tsirairay avy a dia samy tahin'Andriamanitra e mandram-piona e asisika teka mafy atsona Mage 4 atsona Mage 4 indray ny trophée Mage 4 avizala asisika orakoraka ndray e sira mihitsy
dia misaotra betsaka anidy ilaina nanao an'iny hira iny a ary tsy nampozanay hivoaka ohatran'iny le hira moa zany dia tsy hitanay zay lazaina fa misaotra betsaka atsika rehetrarehetra koa mifidy azy e ok mankasitraka be daholo ya asivotehaka mapeo amazy 4 sotra tompoko sotry tompoko lasy tompoko vavy makasitraka atsika zao sika dia indray mpanakanto anankiray netdexa asina tabataba be afaka avoaka daholo le telefôna dia aofaofatsika miaraka ara tsy haiko alony anao fa ny amiko efa lafatra raha fitiavanano resaka diaveno be diabe satry foana ny era tiako iala sasatra aminana vatanao andray dia anome izara fity hireko hodory ny asianao fa zaho matalanjonay foana lay sika roa rehefa miaona fitobokiny fo tolasy zay lay roa eoa raha tsapanao ny tsapako fino azy ny tanako aviantratrako holasy zay lay roa eoa dia tsy andro foana oera oviny indray no iaraka ipanjenany akantonao lay atsarataze tsongotsongonao tolasa fa azarany mitondra tsiro fiainana fenona tsy anindro fa ainao ny miza ainao ko ny mitana mitahiry ro tsy ambarateloko sotra toko aiza le telefona Tapanao ny tsapako fino azy ny tanako aviantratrako holasy zay lay roa hainao ny mizara sy manafana fity kanyanilanao ihany Tsapanao ny tsapako fino ary ny tanako aviantratrako holasy zay lay roa miaraka daholo ary eo ary eoa ometsika teka mafy izy sarotra ihany izy ty a zay le mafoanareo mahatsiravina dolo asiteka aloha
sy lamako aloha lamako zay mamalagasy atsika tanjona inona ndray ty mitranga manaraky ty tanjona ya maheno tsara ihany afaka atolotrao ara ve inona ndray ny sokajy izay ho atolotra RNB dia inona koa palazao daholo moa e ya ary sokajy maromaro ndray no atolotra eto dia ny mozika rock ya asiorakorake rock dia inona koa ao koa ny sokajy afrotropical ny mozika variété mihetsika ary koa efa voalaza ny honorate eo ny mozika RNB ya atolotry somaro ho atolotry kely ihany honora satria ianao efa eny ambony eny ihany a Riza DJ ity kosa ny namana Benja Ranbera ary mamarana azy Ndriamanitro vehivavy tsara tare andao ara ho jerentsika izavy ny mifaninana amin'ity indray mitoraka ity tompoko ny ho atolotro zany dia ny mahazo ny mozika aloaloha jerena daholo zareo itenen'izay mihitsy honora alohany ilazana azy nefa dia aloaloha ho jerentsika rehetra hoe iza daholo ny nome zany ao anatiny sokajiny mozika roka RDJ muzika rock maraina vao ambondrona tiako ianao firasolofony aina irony Christelle lafatra mage 4 fity mandrakizay Olkinia featuring Ken Ravondena Nomady RDJ Muzika Orange RDJ Tico namako eny ary tao mazavo zay mbola surprise ihany ve skafe sava fatapatatra eny ary ny nahazo zany savidinareo dia ambondrona maraina vao ya ry zala ambondrona moa zany zala dia tsy eto ry zala am'izao fotoana tsy eo izy dia ahoana ny ataova tsy eto ny ambondrona fa nivela Madagasikara dia andeha efa vidéo avy any amin'ny zala ambondrontsika andao ary jerentsika ara ny orona tsary avy any ambondrona nivela Madagasikara miarabantsika rehetrarehetra salama dia sady manarotra ihany koa mirarosoa ty tona vaovao ity dia fakasitrahana feno zay angamba no teny voalohany satria mbola ny fidinareo tao anatin'ity RDJ Music Awards ty isaorana indrindra ny avo isaorana ny RDJ Music isaorana ny mpakafiny mpiaino ny mpanakantonamana rehetrarehetra ary indrindrindrindra moa dia isaorana isika rehetrarehetra zay manomana ny mpanakanto malagasy dia miraroso indray ho an'ity taon'ity ho an'ny na ny mpakafiny na ny mpanakanto rehetrarehetra teny programma manaraka dia mpanataterana ny album ho zany zay voaverina avy aty apita satria zay tsy maneho anay amin'io dia hitanareo mentalana io ny programma satria natateraka zay fa misy label anankiray iara-iasa aminay ty apita zany anatateraka le raha kira zay natonga le izy mbola niandry dia io moa zany efa misy mpiara-miasa anankiray
dia mitanareo mentanareo programme makasitraka makasitraka tompoko sotra tompoko dia ataona zany iny amboary iny io benja ralbera miarabantsika rehetra atao anatin'ny efitrano aloha dia miaraba ny mpanakanto rehetra zay omena lanja amin'ity anio ty faly zay mandrainareo atao amin'ny RDJ ny afro-tropical mozika afro-tropical ny mozika afrikanina raha nandinitsika tatao anatin'ny taona faraparany tena niana azo vahana teto amintsika ary akafizitsika malagasy miotehaka mafy be aloha ny mozika afrikanitsika ya mafy tsara ny mozika io ka misa enina reo mpanakanto zay tafiditra ao anatin'ity sokajy mozika afro-tropical ty ndao jerentsika re aloha RDJ Musica afro-tropical Nalingio Big MG Bambaray Tierra Cougar si CMC Tumbu Tanana Tansmena Tiwera Zenyi DJ Jerry si Jazz MMC Fitiavana Mafoka Shine Remise à sa famille Andrés RDJ Musica Orange RDJ Benza enina ry zareo teo izy ny tianareo azo an'ity allo sokafako ary aloha le voalazato nareo ihany ny safidy azy fitiavana mafoaka saina ya tamin'ny 17 artiste de l'année Ishaine nahazo maro-pakasitrahana indray izy androany mba fantatrareo ve fa i Prosper no tena anarany Shine misaotra betsaka anareo jiabijiaby mpankafy satria na dia tsy nanamiko ary ny fotoagna nanaovana promotion resaka hoe fividianana dia natoky anah nareo ary nifidy anay dia ela velona ny vahoaka malagasy tsy haiko raha korana satria za faly tsy nagnampohan'igny raha satria mafy be koa le adversaire takeo misaotra nareo jiabijiaby artiste ny faninana tagnatin'igny catégorie igny mafy be nareo mana talenta ary ho tahin-jagnahary dia isorako aketo i Antoine Dago nagnano ny réalisation clip igny dia isorako ny ekipany Makoa team jiabijiaby dia isoragna indrindrandrindra tsy azo adigno zagnahary nagnomeny talenta misaotra betsaka tompoko samitsika avy any tamatavy foana ty maromaro artiste avy aminay any tafiditra anatin'ny RDJ mozika ty honora io ranabavy ilazazy ia faly miarabantsika jiaby ato amin'ny palais de sport miaraba rehetrarehetra atsika jiaby ia variété mihetsika no atolotra eto androany dia andao hoe jerentsika izy daholo ny mpifaninana ato ary RDJ Musica variété mihetsika ia namako avao Black Nadia anao tsara Daddy Love Fos Jokera Flash B Folaka Lakle Mario Mody Mitapi Misy Saïda sy Johan Loïc tsy ambelako aprafy anao
RDJ Musica. Orange. RDJ. Vabe mafimafy sady maro tsara jiaby le teo Skafe. izy ary ny tianareo teo ameko anay vaiavy tsy mihety izy ty ay anao vaiavy Sila iza vaiavy Sila ny taona valo sy roa arivo ny taona valo sy roa arivo vaiavy Sila no nahazo trophée voalohany teto amin'ny RDJ ary ankehitriny folo taona ty aoriana indray izy vao nahazo vaiavy Sila RDJ Musica. Vaiavy Sila tsy mihety ho ale mama ia tiantsika moa zany tsy hisaotra Zagnahary hisaoragna betsaka anareo ato amin'ny RDJ Musica misaotra betsaka ny mpakafy ny fidy vaiavy Sila tsy ambelako ampirafy Wali merci tsy adignako eto koa moa zany misaotra betsaka ny zanako lahtokagna izy nagnirika zaho nagnova gadogno hely tamin'ny teo igny Narajany agnarany isaorako eto koa moa zany ny mpiara-miasa ao amiko amin'ny tariky vaiavy Sila misaotra ny isaoragna manokagna eto moa zany Flogino agnisany ary tegna nahatonga n'izany hiraninahy nankafizitsika jiaby merci anao makasitraka makatelina ny viavy Sila sy nahorakorake saotre tsy adigna koa isaotra anao Jalto tsy ambelako ampirafy saotra atsika jiaby misaotre mbola tsy vita mbola misy ny muzika RNB toplasy topoko vavy andeha ho zerentsika ireo mpifaninana RDJ Musica Musica R&B tsy mahasaraka anao Johan featuring Skies Likely Lion Hill Azafady Giatax Ulfutsi Antaniu Rabusa Makat State Rock Roots Baby Do Judas featuring La Sainte I know you my baby do RDJ Musica Orange RDJ Tico Namako efa sokafako meloa dia Antonio Rabusa Rabusa malakilaky zany Rabusa raha ohatra ka Rabusa indray ny resahany 5 sy 2 arivo rap RNB ny taona enina sy 2 arivo ihany koa ary nanampy zany tamin'ny 2 sy 2 arivo no artiste de l'année Rabusa tamin'ny 9 sy 2 arivo ihany koa ary zao 7 sy 2 arivo zao fataritsika fa Rabusa no mpanakanto nahazo trophée be indrindra teto amin'ny RDJ Musique Rabusa Ils aimeraient un trophée.
misaotra atsika rehetra zay mifidy any rabosa zay mifidy ny mozika malagasy voalohany a misaotra aloha ny RDJ mikarakara ny hetsika tahaka tony misaotra ihany koa ny mpanohana rehetrarehetra avany amin'ny orange katrany amin'ny coca-cola oko tsapantsika rehetrarehetra fa ny mozika dia fitaovana ray ngeza be afahantsika maneho hevitra amin'ny sarangam-piaramonina rehetrarehetra ary izay manao tsinitsinina mozika dia mifamaly amiko sy mifamaly amin'ireo artista namako ireo tiako ampitainy zany ho an'ny olona rehetrarehetra isaorana ny RDJ isaorana ny orange isaorana ny coca-cola isaotra ny rabosa na vitan'izany rehetrarehetra zany hatramin'izao tsy manao tsinitsinina mozika isaorantsika zay rehetrarehetra tonga atao ampale androany e asivy tabataby saotra tompoko lasy tompoko vavy anaraka oronatsary anankiray isika ndry salamadôtsika rehetrarehetra Iantsy Martin anaraka mpanao vidéo ato amin'ny Facebook sy amin'ny YouTube ary tena anisany tena hoe nahafantarany olona anahy taloha mantsy vitsivitsy any zavatra tena mampalaza mandeha radio mandeha gazety ray mandeha télé ohatra ny mpanotra fandaharana ny mpanao politika dia indrindrindrindra ny mpihira izay indrindra ny atao ty vidéo ako androany ty tena nasiana safidy anareo taloha inona ny tianao ampalaza ny tenanao dia ny manao mpihira zavatra tena tiako anisany mahatsara ny mpihira hoe mihira ianao sady tsy vita mihirahira fotsiny fa sady mihira amin'ny andraisam-bola raha rehefa tatrolo izay koa ianao dia rehefa hitanao rehefa le mandeha ny ndala ianao dia misy misika hoe ry ihany na taloha raha misy mangatara signature amin'izao efa maka selfie dia ianao moa tsy paitra mihitsy rehefa mahita an'le fanina misahotakotaka eo aminao za rehetrarehetra zany nampatonga anao hoe andehanao mpihira toy izany ezaka fatratra mihitsy ny tenako anao zay ampihira anahy akoatra ny zavatra efa mahazatra aloha hoe mamorimira manao clip alefa amin'ny télé dia malaza ny andavanandro kokoa amin'izao dia efa manomboka andavanandro na artista misy fietsika sasatsasany ihany koa tsara atao rehefa teo mpihira ianao salamadôlo tompoko salame ezaky vitsika capigeon ohatrinona zao le ngeza dia ohatrin'ny tikelitsy ao tsara nitsitsakatsika androany Iantsy Martin zao amoaka album tamin'ny vodiondronay Lalato Bernard tolona enakisoa izy teto afarana ambiance atsika ato zany ezako nanavina tarika ihany fa hatreto ohatra mbola tsy mahavita mitelakara mantarika ako ray manontolo ny vola nangoniko za samyrery dia noho izany dia za samyrery ihany no tarika aminazy zany hoe tarika Iantsy Martin iny mihitsy mba fantanina anankiray mba apetrako mihitsiny misy fotoana hoa za rehefa mahita dokam-barotra ana spectacle dia hoe Ianna au grand complet le Ianna au grand complet any hoe olona singa indray mbo fantatra ao anatin'le tarika dia hoe au grand complet ny zavatra ataondomako amin'izay fotoana izay satria za tsy manana tarika dia ohatran'izao ny zavatra eritrereto Iantsy Martin manao velorano aminareo manao spectacle ao amin'ny Colisée Pama gazamafa Iantsy Martin au grand complet tisy mipika vatako ray mantsolo amin'io ny isam-bolo teto ihany no hitanareo isam-bolo amin'ny fotoana io ny ratsana dimy avy aty ambony sy ny ratsana dimy avy any ambany ny volo tongotra volo tsara miato ny avokavoka mifoa ny tsinahy tena hoe Iantsy Martin au grand complet izay no hitanareo hatramin'izay natapa-kevitrana ihany koa hoe anao mpihira dia efa ao anatin'ilay manao clip efa manomboka mikotrakotrana crossy anao an'le jeu de rapidité hono izy nareo hoe tsy ilaina mihitsy hoe fanaovana kotrana ao anatin'ny fikarakarana clip tena ilaina mihitsiny ahoana aro izy nareo fanazavana fanaovana ty clip ty hoe eto amin'ty toerana ty izy aloha dia betibetiky izy dia efa etsy amin'ty toerana ty indray atoko tala sotezicha so I look at you with that boom boom say no it's if I let so sorry aparita calentos de mi amarso oh cha cha si agita cruzia se ameti fusa talvez en que te recharecha casaka oh cha cha kadinao ataoko rehefa lasa mpihira iny za miatreritranao an'le sololo tsy anisany mba hitanareo mba tsy mila danse be za tsy dia tena ao anatin'le taletako le tena mandiha fa any mikadina mety tsy nataoko indrindra dia niresaka jazz tsy hoe izany tsy manafeo fa za zany mahita hoe ny mpanao jazz dia anisany olona tena mandany aina sy mandany vovokaina tanteraka mihitsiny ohatra zao hoe ty zao misy hira anankiray raha atao solo izy dia ohatran'ny version Ianareo tsara le fehezanteny teo fa raha iny fehezanteny anankiray iny hira iny atao version jazz dia ohatran'izao ny zavatra voakany
ty vidéo ty moa zany dia tsotra be fotsiny a mba ahafantaranareo misy an'izany antso Beau Martin teo ampiry zany any ho any a raha misy manadrara sendra mahita an'ity vidéo ty mazava ho azy dia anareo sehatra afaka miantso anareo tsy problème mihitsy a zavatra tsy dia sarotiny a ho anao izay te ahita vidéo hafa any mandehandeha any amin'ny ateriny ataony mba jereo antso Beau Martin a bebe ny zavatra ho resahantsika ho izao tenako manokana ny aloha dia mametraka mandatera mandatafa ho antsika rehetrarehetra bisous be dia manaraka indray hello atoko Benoume Je suis une gomme, je suis ton gomme, je suis une gomme. J'ai fini par pleurer, je suis une gomme. En arrêt où je suis ton gomme. Ya dia mbola mitohy foana ny filinina sy ny fety mbola riraradraraka ny trophée fa raraka ho an'ireo mendrika sy le tena hoe bomba sy mafy tamin'iny taona iny misy taranja telo izy ato a mijerentsika am'izao dia ny taranja rapy a ny révélation de l'année a dia ny duo de l'année anankitelo zay zany no jerentsika ka ny dirako voalohany a dia ny taranja rapy ty mozika rapy ty anisan'ny mafy be satria niarakaraka taminay ihany taloha tony jerentsika ao ariana hoe izy avy le voafantotsika teo a dia izy ny mendrika RDJ Musica, Musica Rap. Elatra roa, Rapadango featuring Christelle. Kenre, Tsuta. C'est un que mitsoka. Ny fiainana ratsy ohatran'ny vasony lafo ivoaka. Tany andafy indray, 25 telo. Raha misy fifaliana Gento Silaz Iaraka na profilay safidy tapaka ny tady Bonoz Gorilla Sis vaovao Alien X Sky featuring LG RDJ Musica. Orange. RDJ. Tiako namako. Ya akotrany ampandrosoan'le namako a hiaran'olitra amin'le taranja roa hafa dia hoetiny teninao ary ya akotrany mozika rap izay efa natolotry Ertina teo azavaka any aloha tantaraka any momba ny Ertina dia anisan'ny mpanorona ny tarika rebika efa nahazo ny mari-pakasitrahana RDJ Musique izy tamin'izany a tao anatin'ny artiste le plus sexy iaraka anolotra an'izany mari-pakasitrahana zany koa iaraka amin'ny Ertina i Bamps ao anatin'ny tontolon'ny mozika rapy avy ao amin'ny clan diocèse efa nommé tao anatin'ny RDJ Musica catégorie rap R&B izy tamin'ilay vazony hoe Andriambavilanitra anolotra an'izany amboara izany ihany koa i Vernirina Rakotondrazafy Vernirina Rakotondrazafy dia assistante de direction ao amin'ny onjapeo RDJ ary entsika matetika manentana ao amin'ny onjapeo ihany koa Vernirina Rakotondrazafy na Irina andao ary ya tsy lava resaka ho andry zalahy le mirapirapy a toy izy fa milay io hitako kely eto nahazo azy a dia i Tsota ay Tsota Tsota dia sambany Tsota dia sambany no nahazo amboary na dia efa tafiditra tao anatin'ny nome azy izy a teo aloha Tsota Nety zay menjery mehezana dia zay mba tafatafa dia kakana zay manao ny mety ny aty dia gagana so dia vereo hatramin'ny madama fa ny orokoroka tsy avoky raha toy tsisy kaly mihitsy ao an-tanàna zay tsy konesaka fimena patine zay tsy fetsy eto mihina ny fatine fa eto arakaraky ny dia ahoana zany
alora angamba atao gotrina any anaty Champions League ty mba inga kely dia mitabataba be reo peuple reo e any e ahoara isa roa telo zao e misaotra betsaka nrehetrarehetra ny requin misaotra ny taorinako hatramin'izay a misaotra ny gondamaiky ny requin misaotra ny gasploite ny requin misaotra ny brutal gang ny requin dia misaotra ny 303 ny requin dia misaotra ny nyakizy ny requin dia misaotra nyreo olona maro be rehetra reo a dia misaotra ny mpankafy hatramin'izay a dia akafizy kely aloha ny fandraisana an'ity androany a dia manaraka ho hito ihany sure Sondraitsika dia anaraka ireo voafantana tao amin'ny mozika duo sy trio. RDJ Musica, duo ou trio de l'année. Bavaliou, Missy Saïd, Odiaï, Pitleo. Teana Rakanau, Precio, Simelki. Goma, Shine, si Denise. Safit, Cougar, si Andian. Ankilanao, Rissia, si Basta Lion. RDJ Musica. Orange. RDJ. Tiku Namaku. Ngoma Tina China. Ngoma dia fiara-miasa voalohany eo amin'ireo mpanakanto roa ireo no sady mitondra avo ny anaran'ny malagasy any amin'ny sehatra iraisam-pirenena Shaina sy Denise. Samy mahazo ny mari-pakasitrahana tsirairay avy na i Shaina na i Denise. Ataoko bisou na re jiaby. Zao e voalohany raha zakaiko dia ity zay dia bitika fa zagnarinay maventy satria zegny zagnarintsika jiaby e. Misaotra betsaka anareo mpankafy satria raha tsisy anareo mpankafy tsisy zahay. Misaotra betsaka ny RDJ magnamia lanja ny artista malagasy jiaby. Misaotra betsaka artista jiaby magnano raha tsara magnaja anareo zay mankalaza anareo zay. Misaotra betsaka ny mpiara-miasa Grand Urban Hotel, Airtel, Eno, Passion Beauté, Majorel, Curvy Chic, Michel Harry, Sourcine. Ie dia agnisan'ny sorako manokana indrindra aketo koa zany a ny malagasy grafika nagnano an'igny vidéo igny tagny a Dubai dia isorako koa misy gasy nampiakanjo anay tamin'ity a dia misaotra betsaka anareo jiabijiaby na fohy vola na fohy fotoagna ny fidy anay misaotra betsaka ary mpankafy anay isany mbola maigna raha tsara fô anareo amin'ny taogna ty agnantsona mino nouveauté eka. Dondraritsika anaraka izavy ireo mpifaninana ao anatin'ny sokajy révélation masculine. RDJ Musica.
Révélation masculine. Bolopix. Fille Raslufniaina. Mad Max. Marina, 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 mama non azuvola be. Nataka lunoza, eku Marina, Marina. Mario. Fora calacile, fora calacile. También mi gaja vazona calacile. Tabaka sud finana ngi. Jackie Randy. Now vevave. Tiao cambiangave. RDJ Musica. Orange. RDJ. Tiku Namako. Isaúzi zarau no tukuna jumba kanyambuara Joan. Gaskelha. Révélation masculine. Mario. Mario efa fatatsika sady nampirevy atsika atao anatin'ilay hoe folakalakile tamin'iny taona lasiny Mario folakalakile. Mano dolo tsikarehetrarehetra asiro koraka mavy be misaotra betsaka misaotra an'Andriamanitra nanome tombonandro nafantsika fanatritava eto androany dia misaotra andray aman-dreny misaotra anareo rehetrarehetra mpankafy zay nifidy sy manatrika ato anareo anatokantrano dia saorako manaraka an'izay RDJ mozika mikarakara ny lanonana tsy adino koa managerako zay mikarakaranay sy ny production DG Monsieur Modeste fa Monsieur Ardiato manager mba maingavy anao iakatra ty vetivety fotsiny izy Monsieur Ardi manager ny Mario mikarakara mombana rehetrarehetra dia tsy adino koa ny artiste rehetrarehetra mankasitraka tompoko satria tsy za rery no nahazo an'ity fa noho ny fanohananareo ana so dia teny kely manazy voalohany teny aloha misaotra betsaka atsika nanohana ny mpanakantonay a dia faharoa efa mampanantena anareo sahady izay avao amin'ny amprody fa anome vokatra tsaratsara nomenay tamin'ny taona lasa dia eto a mitodika manokana ho antsika artista vao misondratra tsara tokoa mitondra trophée mody fa raiso zava-dehibe ho anareo nominé anatin'ny sehatra ohatr'izao ka mankahery ary tazomy ihany ny mahakanto hoela velona ny la mozika malagasy. Tsara ve avatie mbola tsara venareo e sao dia misy teody tsisy mody eo hoatsotsoika tansemaine aleva zala asiorakoraka mandray azy kose maty a mama Kunyani zami hengino Tava kwano sama jatski lalo Baby Tava
aminao za letry vahela na ye misy obô fa tsisy asolanao sa plus anao egaly raiky avao mbola tsy teraka ny olo mahasolo anao baby mbola tsy teraka ny olo mahasolo anao satria anao le tegna izy takagna fona katsizare komin'olo afafaninao manokagna tiako anao le tegna izy takagna fona katsizare komin'olo afafaninao manokagna tiako Kombola delira noza tiahefa tu mangi lavano ti mon pileva governi de non ni va vautam di solva ambara deriva nianti catiti si prolongation atika dami so fanno mola hita dizake na honde hami baba kwange sauza la tiguita nocturne Ti va di ano e papadi inera romiade heva dezera papitate hey troazera haza vadi ano fati va ano e papadi ke zabebe mi fonga mano azafadi haza fadi non fagila lela anche chi no yumbaya la wange hai ano ma verzeri ha ano exenai bye bye, c'est trop tard. I know if X. Merci. Yay! Misaotra ny tansementsika anisan'ny nanafana ny taona 2024 tansemena ometsika tehaka mafy be izy tansemena zao koa sika dia hivatika kely amin'ny zavatra fa resaka cinéma sy ny mozika mandravaka ny cinéma mandrosinareo zalahy cinéma na ny horonan-tsary a dia ny mozika mandravaka an'ireny horonan-tsary ireny a no ndeha hiainantsika ao anatin'ny fotoana fohy dia asio câble dia asio micro ty genre ty a tenglengling tenglengling ometsika teka mafe Gottlieb satria andao ary Gotya sy ny miaraka amin'ny ilalao ireny mozika ao anatin'ny film atsoatsy dia misy ny hetsika ho atao mahakasika an'izay mozika ny film izay
Hello. How are you? My name is Jackson Mann. Yeah. Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling. In all the good times I feel myself longing for change. In the bad times I feel myself. Tell me something more. Tell me something, boy. Or do I try to fill that void? Or do you need more? And it can't keep it so hardcore. I'm falling. In all the good times I felt myself longing for change. And in the bad times I fear myself. I'm on the deep end, watch as I'm diving. I'll never meet the ground. Rise to the surface with the candle. You fall from the shallow now. In the shallow, shallow, in the shallow, shallow, in the shallow, shallow, we fall from the shallow now. We're far from the shallow now. Ali, Bradley Cooper. Ya, amboara maromaro ndray no zarentsika eto a. Anisan'izany ny mozika buzz sy amboara anakefatra hafa. Horaisika amintehaka mafy be Rosa Rakotozafi. Rosa Rakotozafi dia atleta eo amin'ny azakazaka 100 metatra misy fefy. Efa nandrombaka amboara maro izy raha tsy laza fotsiny fa efa champion de Madagascar indroa metaona izy. Nandray anjara tamin'ny Jeux Olympiques tany Sydney ary ankehitriny izy dia directeur du sport fédéral na TFS. Tenena Rosa. Faly miarahaba ny mpijery rehetra, faly miarahaba anareo artiste
iaraka n'olotra an'izany amboary zany ihany koa misy any Ratsimba ary manana Andrianna fantatra amin'ny anarana hoe le mec technicien sy mpanentana fandaharana dédicace any amin'ny RDJ Antsirabe izy leba efa hitatsika niakatra teo ihany koa misy any Andriamasinoro Ernève fantatsika amin'ny hoe Gottlieb mpanao atsikana tena malaza tokoa mpihira chroniqueur ary mpanentana fandaharana rivotra ao amin'ny DJ iny efa hitatsika iny ihany koa imialy Rakoto Arvelo mpanentana fandaharana mifoazy alamakafoka ao amin'ny RDJ 96.6 FM mampalahelo aleva Rosa tonga dia hoaratsika avy hatrany ary ireo mpifaninana amin'ny mozika buzz RDJ Musica Buzz Watsana Mamlava Polo Pix si One Rastaman Zandren Menatra Jazz Flavi One Zandren Menatra Tentaina Rumenasa MST Tierra Cougar Ura Varinam Sultok Varinam Fugamole Mande Payeri Kituzaty Masaka Miza Miaro Vani Unilai BMS RDJ Musica Orange RDJ Tico Namako Watsana Mamlava Polo Pizza Bolo Pix Nara Bolo amin'ilay fiteny mahazatra hoe aiza daholo ry manga Avi daholo mamamlava rehetra ireo mamandiwatsy zany te ohatana mamlava ry maître rasta mahitsy mamle ansary tandreme lewatana mamlava lewatana mamlava warsket lewatana mamlava hitanhitanareo ate mamle avimati Asiura Kurake Maître avia aloha tsy zakako rery ty ragnaro maître avia alohanareo mitsamy marangaro bonoma sira mihitsy aizy bonome manahoana daholo alohanareo dia misaotra ny RDJ misaotra anareo rehetrarehetra namreny bonome reny tsy nasiko tatasika fa mozika ny andizana ragnaro maître merci beaucoup ragnaro pakafia afinareo ragnaro maître va tsy zakako rery ty revo ty merci nareo ragnaro pakafia misaotra vetabe bonoma aiza daholo bonoma sira mihitsy zany le izy ry manganina aloha rangahy sanjatsa isa roa telo merci maître makasitraka anareo rangahy misaotra vetabe any RDJ misaotra ho anareo mikarakara bonoma rangahy fa taranja manaraka re makasitraka hitaranja manaraka mavesatra be ny tanako zao lay mavesatra entana fa tsy maintsy zakaiko reto dia tsy maintsy zaraiko tazominao aloha iny ary aloaloha zany amehtsika ny mpanakanto lehilahy tena nandeha be tena niodina be tato amin'ny RDJ tena be mpangataka be mpakafy mety azontsika saratsaina ave hoe izy any tena pira nandeha be tamin'ny jerena tsy jerena tsony ka tsy jerena tsony fa tonga dia efa tena izy ty loska fa nefa nakasopapa foana moa za io izy io hoe sotra anao amin'ny fanampiana amehtsika ny Mad Max artiste le plus diffusé, le titre le plus diffusé, Mad Max. Tata knows
mapita nakaiza tsofaranno avako fanamiako anao Yesay, respect, sotratsika maro be jiaby tonga tato. Maro sakana maro raha nandalo jiaby tokony andehanako zay fa hitatsika jiaby ty Zagnahary agnambo, Zagnahary atsika jiaby mino Zagnahary asipitabatama be. Respect, Jaro Rastafari, big up Basta Lion, big up Davalt Record. Angat fo angat Ralis Benna, respect, yeah man, ciao. Mad Maxi! Mpanakanto lehilahy be mpangataka indrindra atao amin'ny RDJ zany sady niodina be ihany koa ny hirana fa iroso amin'ny vehivavy indray tsika hoe iza no mpanakanto vehivavy niodina indrindra atao amin'ny RDJ nandritra niny ny mozika ane alors ary atao hoe mozika any kosa iza ozy izy zao nareo aloha aloha iarahantsika manokatra izy dia mpivoany mozika évangélique aloha amin'ny kadona somary mihetsiketsika tsy iza fa i Faratina Church manasanao hiakatra tetoviko ya dia tena betsaka tokoa ianareo mpien'ny RDJ 96.6 FM no nangataka ny hirany Faratina Church tamin'ny taona lasiny efa maro no hitako teto am'izao tontolo izao e fa tsy mbola misy ny tsara no ny miaraka aminao e fiadanana feno atsarana lalandave indrafoana be fahotana fa maro be rana be faniferany anao manadio fona fona isan'andro e laram-pitsotra nino natao afa ihany miaraka am' Jesosy Oui, merci Jésus. Misaotra an' Jesosy izy ny tena isaorana ny amin'ny zavatra rehetrarehetra raha tsy izy dia tsy toy izao tsika rehetrarehetra ianao tena mijaridina tsara mahafinaritra be io isaorako an' Jesosy zany rehetrarehetra zany ka mbola ohatr' izao ianao ye makasitraka ny RDJ ny amin'ity zavatra ity merci beaucoup mitahiny Jesosy daholo nareo dia tsika rehetra ihany koa afa ihany be miaraka amin'ny Jesosy dia misaotra betsaka fa dia isaorana koa Jesosy nanome bika manendrika anao mahafinaritra tena church ny manaraka dia ny meilleur look féminin araka ny hitantsika tamin'ity andihan'ity dia tsy misy sary mandeha tsy akory fa rehefa nandeha ny safidina ny atao hoe cooptation dia ho jerentsika sy ho sokafantsika sarotra ianao koa le ny meilleur look féminin tamin'ny taona 2024 dia Melky izy ina moa ny atao zany rehefa mahazo an'le trophée le meilleur look at me manao défilé ianao koa raha ny tena marina church mihitsy mahafinaritra misy chocolat kely azo afaka hinanana ve dia omenanao ity trophée ity meilleur look féminin araka izay lazaina anareo zay dia misy ny safidy ka dia omentsika teka be Melky saotra tompoko mirabantsika rehetra dia manao fisaorana any RDJ ary ny fisaorana voalohany an'Andriamanitra lehibe izay nanome talenta atsika rehetrarehetra mpanakanto ireo mbola fisaorana mameno fo izy ity fa ny tsy adiniko dia ilay namako akaiky andrindra miaramira miaraka amiko amin'izay izay izay tsy eto toerana izy fa any ampitany namorona n'izay iry izay
izay tafiditra atao anatin'ny dio iny a, izay arabaiko manokana ny chaîne sy dinaiza ihany koa a, mahafinaritra. Dia manao fisaorana lehibe dia lehibe. Misaotra tompoko, mankasitraka tompoko. Eny ara dia misaotra dia mirary soanao. Ary dia omena fanamariana ihany koa isika mpijery sy isika mpieno. Fa misy ny atao hoe look dia misy ny atao hoe look. Ny fanazavana dia lava be satria ny zavatra anaovana sy ny fomba fanaovana azy dia misy karazany samihafa ka sarotra dia sarotra no misafidy Melkidy misafidy daontsika. Tsy mbola ve? Ny vita ny Melkidy saika andeha. Dia masculin zao. Raha ny tokony izy tokony atoraka ty dia mifandrombaka. Ay zany jereko maro. Manjary maratra indray tsika fa ataontsika amin'ny fomba mihaja. Tenue classe tena hoe mendrika ny izany cérémonie officielle ny RDJ Musique 2018 zany. Tô tsisy taratasy ny tanana. Mavesatra etana dia najanoko fa efa lakoko tsy enjery le izy. Mavesatra etany miala. Fampijerijery tsika rehetrarehetra. Izy any lehilahy mendrika. Samy mendrika daholo fa notsongaina manokana tao anatin'ny be sy ny maro a. Jazz Flavy One. Any amin'ny tsy nieritreretin'ny landra iny a. Jazz Flavy One. Yo. Amidiko ny ala eto. Jundray pupusa. Araka izany salama daholo tompoko. Makasitraka RDJ. Makasitraka amin'ny vadiko nampiakanjo anahy izy nanao ny sary a. Za moa manao fotsiny. Bisous. Je t'aime bébé. Ouais. Dia isaorana Amazon ny vato nanao ny tena volo tare. Makasitraka antsika rehetra misaotra. Sura. Dom Zender. Laika. Efa maromaro izay trophée nizaraina teo fa mbola misy anankiray ty atanako tya dia tsy inona fa ny lohatenin-kira niodina be ihany koa tao tamin'iny taona iny zany hoe ny volana janoary ka hatramin'ny desambra izy a dia sady mpanakanto moa zany no mpihira no teneniny eto a dia da ovakitsika ary. Aloha indramina antsika kely ny feo an-tanjona amin'ity nalingy yo Big MG. Aizy izy. Ya nalingo Big MG efa diso fatatsika ilay iran'ny Big MG ao anatiny ao misy hoe anao niany tsy maintsy mandry aminahy nazo trophée Big MG androany. Izy koa misy look. Taitra foko nandreky aminao gaga za jeriko very aminao iny loatra maginao io bebe Marina fa tsy niramina tamin'ny député ty fanazy. Ano za tsy hoazy aminareo fa maro loatra anareo. Bon, merci nareo nagnamia raha ty. Eto misy raha volagniny le palais des sports ty tamin'izay taloha nagniry mba tandeakatra eto satria nandeha nizary zalahy taloha tamin'izagny RDJ Musique tamin'izagny tsy hainay mihitsy hoe karakory fa niany ty nitsangana eto. Merci beaucoup. Za teo fa tsy nagnantegna hazo satria maro mavesitra artiste gaz maro mahay maro isa tsy mary asia batabataba be ho an'ny mozika malagasy aloha e. Merci beaucoup merci nareo nankafe igny ry nalingy eo zegny ataoko moramora fo izy teny congolais nalingy eo dikan'zegny tiako anao teny congolais ningalef de big up agny misy frère anakazay anao featuring aminaka bientôt renommé Blacko big up Blacko bientôt you can change zegny titre nani. Merci beaucoup, merci RDJ. Ny trophée manaraka dia ny hira be mpamalana indrindra tany amin'ny karaoke. Ampiasatsy ao e! Miarabantsika tompo plasy tompo vavy, pause kely. Pause 10 minutes ty a. Ity tsy mandeha amin'ny télé ihany ty a. Entre antsika tsy ty. Naina. Pare naina.
hofantaritsika hoe ireo mpanakanto reo a olombelo ohatratsika ihany a kely izy a dia ny lehibe a dia lasa ohatran'izao izy nefa rany raha iareny jo zany a masina kely tamin'ny mbola kely zao le ry rasta naina alefa zay sary hitanao voalohany izy io ameteka mavelerie izy izao marina izany sary manaraka sary manaraka sary manaraka izy io Jesse Flavion manaraka izy io izy io zay mavaly an'io a mahazo bisou any am'le bandy iza ary misy lehilahy mamaly a misy lehilahy mitady bisou am'laly aty ao a manaraka izy andray izy zao izy ry amin'ny sary izy zao Big MG manaraka bainina alefa dada efa tamin'izay zay alefa dada manaraka kosa izy zao i Chantal io a efa ahita kosa iny manaraka izy io Elidio tamin'izany le ribogosy zao izy efa Elidio manaraka izy io anasa aloha le artiste mahafantatra azy zay mahafantatra sy mahay an'io artiste io a mahazo cadeau surprise iza DJ Guti Kenna zao ko saloha tsy partariana Kenna misy ao Mario ino atao hoe Mario manaraka izy io magnino ty izy io ino atsina hoe Brancio manaraka izy bandy io zany atao hoe bandy evangelika masina tanteraka tsisy fahotana izy io ameo ny valy mibainina Rakrutsa manaraka kosa amaranatsika azy a io kosa mazava be io e voajerena fotsiny ianina dia efa hoe ianina io tasmen manaraka dia ratsika nitarika manaraka anao ty lanona androany ity a dia tsy zany fa nitarika mas 4 manisa telo a isa roa avilawa witampifi sitotranilanao io antsandrinao no misy mampitsahatra ny sento satria sendra alahelo ny fititsikilalao no tsy fitadiavam-bola fa indrena no ilaina matsiro sanatsamatrao malalakaikinao faly sy mirana besamini fefiray yani zay de ampiwai ampisedrany oavy raha izao no zava-nisy tsy mba teo militsy anao dia singan'olonao indrisy verisana lavizao mety misy anefa any mety misy atramn'izao foiray
zay sasamiandry fa ianao rehefa safidy maty misambatsambatrao malalakaikinao fa nisy mirana de samindi fifiray ihany zay de ampihoay ampisedrany hoavy maty misambatsambatrao malalakaikinao fa nisy mirana de samindi fifiray ihany zay de ampihoay ampisedrany hoavy Sanfale! Manahoana daholo e manahoana e azo fitabataba be aloha ny RDJ tompoko zao a ny sokajy manaraka zany a ny andiany manaraka ho lazalazaiko eto a ny voalohany amin'izany a producteur de spectacle dia ny faharoa ny mozika variété a dia ny fahatelo a ny mozika afrotrap tanjona ya io efa hitatsika eny antsehatra io no atao hoe rakoto arso faniry album fatatsika amin'ny anarana hoe gangsta bab efa nandray trophée RDJ musique izy tamin'ny taona lasa kanefa tsapany fa tsaratsara kokoa ny manolotra toy izay ny mandray hiaraka amintsika tokoa i Willa Randria Miarosata dia izy io a dia ankehitriny dia misehatra eo anivon'ny tontolo ny serasera directrice clientèle ao amin'ny orinasa Grand Angle hiaraka amintsika ty ihany koa i Olivia Andriamanantena mpanolotra fandaharana eo amin'ny RDJ 96.6 FM izy ary daf ao amin'ny RDJ ihany koa hiaraka ihanytsika ty ihany koa i Francis dia fatatsika tsara fa mpanao atsika na fatadazy ao amin'ny onjam-peo RDJ ihany koa izy dia mpanentana ao amin'ny fandarana rivotra Antaoary zao ary a dia tsy ampiandranareo ely izahay a fa avy hatrany dia hojerentsika etsy amin'ny tableau na etsy amin'ny écran ary a ny sokajy voalohany ndao hojerena avy hatrany ary RDJ Musica, producteur de spectacle. Il est Tanan, Ambundna, Tawatsamanch. Ivenko, Mashkator Tour. Life Prod, Mifamptantana, Zakatinas Boudou. LH Pro, à mourir, Gotsi Francis. Miritska Production, La Latine. Gas Event, Rizaraman Antoine, Tel Poultona.
RDJ Musica. Orange. RDJ. Tico namako. Ya miarahaba toko lasy toko vavy. Raha ny fahitanareo azy zao dia misy trophée anankiroa ity ampelatanako. Zany hoe ato anatin'ity producteur de l'année ity dia sady mahazo ny producteur no sady mahazo ihany koa ny artiste izay miproduise avany. Noho izany fatapatatrareo satria zay tao anatin'le fifaninanana zavy an'olotra ho an'ny tenako. Aleo tononiko le izy hanya. Uskafatsika ny valopy tomoko lahy sy tomoko vavy. Ny producteur de l'année zany taona 2024 no safiditsika dia ny mpikarakara ny Mage 4 tours Ivanko. Producteur de spectacle de l'année, Ivanko. Ivanko no mpikarakara ny tondra-panao rock ny tety faritra be indrindra teto Madagasikara. Mage 4 tours. Ampiavana be manolorana an'le trophée ianao no lafatra mambabo ny manodidina ny toetranao tsy miavona fa fenotsiky ny fiainanao rehetra ianao no deraina tsy ho tantiko nomena anatro namako. Noho izany mazava ho azy dia omena ny tarika Mage 4 ihany koa ity trophée anankiray ity ka dia atolotra anareo zany ry zalahy izy ity. Ivanko. Iza solitenan'i Ivanko andray fitenena. Dia makasitraka atsika rehetra izay mifidy an'i Ivanko solitena ihany moa izay eto fa raha ny Ivanko dia ekipa ngeza be mihitsy izay dia ty amboary ty atolotra ho an'ny ekipa rehetrarehetra ny Ivanko. Makasitraka ny RDJ dia mbola makasitraka anareo. Mankasitraka ihany koa ny mikarakara hetsika rehetra Francis satria ny RDJ dia manokatra varavarana ho an'ireo mpikarakara hetsika fa tsy hoe ry zareo rery ihany akory. Manararoatra ihany koa Francis satria ny maison tantely Rakotoarivelo izay nampiakanjo tamin'ity anio ity dia misaotra ihany koa anitoky izy fanjany izay nanao ny taovolo sy ny tariny. Marina zany ary dia arabaina manokana eto zany ny Ivanko izay raha fahitana azy dia ohatry ny hoe sao dia hoe nomena an'le vehivavy izy satria vao mahita zao dia raraka ny Ivanko. Dia misaotra anareo ary misaotra indrindra. Ho jerentsika avy hatrany ary ny squady manaraka jerentsika tsy amin'ny écran ndao ary. RDJ Musica. Musica variété. Ny vahaolana Andriane. Alefa Jork, Chantal featuring Jojo Pill. Tsy mahazaka namana Rosso, Elidio. Gasiray, Jeuni. ITQ, Nettex. Iverna, Samuela. RDJ Musica. Orange. RDJ. Tico namako. Oskafatsika avy hatrany ny tady mamatotra an'ilay taratasy mozika variété efa nitenen'ny tanjona teo moa
fa amin'ny vanim-potoana taka izao zany vao tena tsapa hoe mahafinaritra kokoa ny manolotra noho ny manome satria eo ko fantaritsika fa mafy de mafy ny suspense miandry an'ireo izay nome tao anatin'ny sokajy mozika variété RDJ mozika tamin'ny taona 20 sy 2000 Elidio tsy mazaka namana roso manroso Elidio ny taona 17 sy 2000 mozika mafana no nahafantarantsika azy voalohany teto amin'ny RDJ minosika fa mbola anomeny tsara trany izy eo amin'ny sehatry ny mozika ary amin'izao fotoana izao Elidio nahazo ny mari-pakasitrahana mozika variété ho an'ireo izay tsy nahazo kosa dia io takalaina analabaka tsy afaka hony ny fandraisana anjara ny zava-dehibe mbola misy indray amin'ny herintaona Elidio menanao fitenenana ia voalohany koragna dia misaotra ny ray aman-dreny niteraka raha tsy ray aman-dreny dia tsy hitanareo teto Elidio makarakaraka an'izay koa dia misaotra ny RDJ ny karakara ity fagnamezana lanja ny artiste malagasy magnaraka zay dia tsy adionko ny misaotra n'le zandroko ato arrangerako hatramin'izay ka hatramin'izao izy no atao hoe Flogino Bezara zay nytenen'ny viavy Sila teo hoe izy no arrangerany irako rehetrarehetra ka hatramin'izay ka hatramin'izao raha aiza la zandro mavety ala mavety inao fa izy no atao hoe Flogino Bezara bandikely tena mbola bandikely izy fa manananitreke fa izy no le irany viavy Sila le hoe tsy ambelako ampirafa ary dia mbola izy koa anao le irany milalaza be ny présidentsika Andry Rajoelina io Flogino Bezara nao anazy io koa ia dia magnarakaraka zay koa tsy adiniko ny misaotra ny manager anay manager kely ny anarany ao izy io anisan'ny vy nahitana nitarika Elidio ka hatramin'izay ka hatramin'izao niezaka foana Elidio fa raha tsy teo i manager koa tsisy zavatra vita mihitsy za fa noho ny fisiany manager anay dia zao za hitanareo defanareo marobe zao ataoko zay fa mendry pedirana ny manager anay ao ambanibaty eo angambanizy am'izao fa aleo sy ampakariny eto fa lasa manahirana dia ny tena farany ngezany indrangamba dia inareo mpakafy ka hatramin'izay ka hatramin'izao dia sorako tanteraka fa raha tsy anareo reto tena tsy hitateto Elidio fa mankasitraka be dia be ho anareo zay amin'ny rahalahy io mankasitraka dia keka mafy be ho anareo are mankasitraka tompoko misaotra sokajy farany atao anatin'ny andiany afro trap hojerevantsika avy hatrany RDJ Muzika Afro Trap Vudefa Tutraka Mad Max Anaconda Bastalayon Tots volan babanao Dalvis Ola Ola DJ Jerry C Prince A Mix Allo i vuvueo DJ Guti featuring Agrazzi Skies RDJ Muzika Orange RDJ Tiako ia ito ary ny voasafidinareo tao anatin'ny sokajy mozika afro trap iza raha ozizinareo ndao jerena ary mafimafy hoe iza tsy vola mibabanao efa tafiditra teo amin'ny RDJ mozika izy teo aloha ankehitriny izy nibatany amboara teto dia mafita be ary ataovy to daholo ny zavatra rehetra Tots mate, ayantsika ziany miaraka amin'ny teny hoe tots mate, tots mate, tots mate, to, salama salama mamasne. Yes ay, Dalvis magnano merci maventy, merci Jesosy an tampony loha,
merci Zanahary et surtout merci maman ndraiky papa mizaha agny antragno zay magnaraka en direct. Merci beaucoup irô niteraka niazo ny vanikolakana fa nitaninaryeny tsara volagnintsika gasy. Dia magnano merci maventy koa managerako monsieur Clé Sylvain izy nitantagna ny groupe d'Alvis rango tamboalohany isaka zioty ary mbola isaka oela be koa. Dia magnano merci koa za ato misy viavy nagnotrony za ato vadiko izy styliste d'Alvis magnano maquillage jiaby amin'ny clip jiaby mikarakara rango amin'ny studio son jusqu'en vidéo mavia sherinaka mbola nafarigny boka Chine izy e. Ok izy Windel izy namako magnano mikarakara hira jiaby. Dia eto d'Alvis magnano merci beaucoup koa équipe Tsangana Style les danseurs Tsangana Style de Diego Suarez. Et puis eto zany any isoltegna tanàna Diego Suarez satria atsika koa fa maregny teny hoe Diego Suarez agnatin'ny menimentsika diany hoe Foroche etc. Fa eto niany ty grâce à RDJ d'Alvis magnambara amitsika fa Diego Suarez égale tanora feno talenta. Diego Suarez égale tanora mamirapiratra. Vive la jeunesse malagasy. Sauté. Yes, merci beaucoup RDJ. Merci beaucoup atsika jiaby mankasitraka de ty lakoupy ty dedieko ho an'ny mpankafy jiaby ho an'ny vahoaka malagasy jiaby. Lazare Diego Suarez Madagascar. Merci beaucoup. De za magnisa telo atsika jiaby miaraka mivolagna hoe to. Allez fa 1 2 3. Yes, merci beaucoup. Sauté. Yeah. Mbola fe Palais des Sports. Ndre mbola vele. Asifanginan. I feel good. Allez, vas buena. RDJ Muzika ireo iran'ny candidat ho filoam-pirenena izay nandeha be indrindra teto amin'ny RDJ 96.6 FM nandritry ny propagande. RDJ Muzika ireo iran'ny candidat ho filoam-pirenena izay nandeha be indrindra teto amin'ny RDJ 96.6 FM nandritry ny propagande. Dama fatongilay nandrasanao Kasikiara kianja soa ry malagasy mivonony anao iaraka hanangana trano be iombonana firaisakina no ajoro fa io no vato fezoro Paul Rabat tuanana Nasne nanana Paul Rabat tuanana Eri Ragionar Mampianna Marca Ravalmanana Andrinirina Rajuelna
metsika teka mabe anisan'ny nalaza tao anatin'ny fandarana izay novokariny ry DJ ary zay tao anatin'ny fandarana rivotra dia nisan'ny defandreny a isanandro aiza ry mainty a mangamanga ny sary aiza ry oety a mangamanga ny sary bay black mpanakanto manaraka antsosika bay black asisika tamatama be bay black andao za tsisy baina zay hoe jiaby miaraka mirana be oze Samino saru piaro aro titambara kwa minolo ano na mara zanitara ankwachano zatiara ngulu wafa atika tamerka lirobe e fanore kaponga angati ni fona ye ano fanore kaponga angati ni fona ye ano tika ta titambara kwa mi ano vanina he titambara kwa mi nolo ano vanina he titambara kwa mi nolo ano vanina he titambara kwa mi nolo baby ano vanina he Atika ta America miro pe anofanina he makasita ke anofanina he zafadi tanzona mahenonao indreto avy izaya zany efa tafakatra meloha ny révélation féminine ny ty amiko izy avy miaraka amiko ny miaraka aminao zany dia ny mozika milamina masculin mozika milamina masculin ao ihany koa ny mozika afrozouk dia ilay efa voalazanao teo révélation féminine mandroso reo
reny zareo e ya iaraka n'olotra anao an'izany a misy any Antso Beaumartin na koa Antso la clasheuse asina orakoraka ho anazy e tao anatin'ny 6 volana monja dia efa 10 000 followers nitany tao anatin'ny YouTube na Facebook iaraka n'olotra an'izany any koa misy any Rasolondraibe Riza Tahina tamin'izany Riza Tahina tabataba be ho any Riza Tahina Riza Tahina dia talen'ny famokarana ao amin'ny Dreamin andao ary reto zany zay aleva Riza misaotra an'ireto artista lehilahy reto sika nanolotra mozika hoentiny eny amin'ny mariage hitoriana fitiavana mandrotsorotsy ihany koa jerentsika ny mpifaninana voatendry ao anatin'ny mozika milamina masculin RDJ Muzika milamina masculin umeo iray minitra ary enjoy noho ny fitiavananao Jacques Irandry mahatalanjona Night Tex Laisilako Rackroots featuring Quator Squad Neny anao Steph Ramby Zaraculați ambarate lui Zafu Zahaba Firmin RDJ Muzika Orange RDJ muzika milamina masculin ry a mahatalanjona Netex ankoatrany mahampihira azy mpanakanjo feny teo amin'ny sehatry ny teatra sy ny fanaovana slam spoken word Netex oh ty le izy ty miandry any an-trano any zay neny a ty le izy neny a efa tamin'ny roa taona ty ny andradraitsika dia raha ho tany isaiko eto daholo ny olona tokony isaorako angamba dia ho lava eto ty fa ozy izy fotsiny aho hoe misaotre mankalaza mankasitraka ary tena avy amin'ny fo saotra e avy antratrako salama tompoko ity zavatra ty fa ela be ty nofisiko le tena salama tompoko mozika afrozouk hojerentsika aloha ireo nominety avy eo tsika hosokafantsika amin'ny valopy ndao RDJ Muzika Afrozouk izy tsy pare Mad Max Mezazako lover baby lover lover o Eufone Agrad tsy hitambarako Boy Black Audi Lion Hill Tamanya Shine sy Shadow RDJ Muzika Orange RDJ tiako namako dia ny nahazo a sahirana be mihitsy pero lesay mba apikary vetivetika ry zazafady ao a nahazo ny mozika
Afrozouk tamin'ny taona lasa iny a. Efa hainareo, efa haiko no manona an'ity a. Tsitambarako Boy Black. Ia misaotra ny Ansy Bo Martin, Boy Black, mpanakanto avy any amin'ny faritra Tamatavy. Izy ary izy no safidinareo mpakafy ou Afrozouk de l'année RDJ Musica. Voalohany aloha misaotra ny Zagnahary sy ny razagna nagnamia inspiration zahoako an'ity raha an-tagnako ity. Dia misaotra koa ho an'ny ekipa jiaby, ekipany Makoa jiaby. Dia misaotra ho an'ireo namako izay niara-niasa taminahy jiaby, Tavaly Tricoro, Sado Banks, Lionel, Inga Taxolfotsy, Jitorivo, mankasitraka anjare. Dia misaotra any la famille, mama ndraiky papa tsy nagnakivy fa nagnamia herana agnano an'ity raha ty, misaotra anjare. Dia faly sady tsy haiko tsindro volana fô misaotra koa ho an'ny Jenny Makeup zay ny karakara ny taovolo sy ny tare ny ekipany Makoa. Ya, dia tsy hitako tsony zay olo zegny fa dia faly za. Dia mankasitraka maventy be ho an'ny RDJ nagnameny ty raha ty fa honneur be izy ty ho anay mpihira. Ya, dia misy olo ato za tsy mandrenjare tonton na tantiny fa papa sy mama saina sy dinaizy mankasitraka nare ny tantagna nanoro lalagna ka tonga am'izao tanjogna zao. Sotre mankasitraka andry zareo dia ny révélation féminine no sokafana kely. Inona tianao tazominao iny eny ary hosokafako ty révélation féminine ty na ireo vehivavy nisongadina tamin'ny taona 20 sy 2000. Joanna no mpanakanto nisongadina tamin'ny taona 20 sy 2000. Alefa sinirany reto a. Joanna dia mpandray anjara tao amina fandaharana télé-réalité. Za zao manao bisoany iny. Ny kopakelatra izy ary nanony diany hitatsika izao amin'ny vokatra azony révélation féminine RDJ Musica 20 sy 2000. Joanna. Yo, nzana niudina mihitsy ny tany voanary ilay afatra maly ny foko ny doboka mafy tsy natsy artena. Voalohany aloha dia misaotra an'Andriamanitra lehibe a. Dia misaotra ny dada sy neny a. Dia ao izy ao a mba mitsangana kely nareo. Zay zareo eo foana ho anahy dia misaotra betsaka. Mankasitraka ny ekipa rehetrarehetra tsy akanavaka zay niara-niasa tamiko hatramin'izay ka hatramin'izao. Dia fisaorana goavana be ho anareo mpankafy a. Dia misaotra ny RDJ fa hoela velona ny RDJ. Misaotra tompoko. RDJ manome lanja ny mpanakanto misaotra anareo menada ihany koa. RDJ mampiseho an'ireo mpanakanto amin'ny endriny afo amin'ity takariva ity milay be daholo zareo. Ataova mazava be ny jiro asio jiro mazava be jerena mpanakanto milay amin'ny endrika hafa mihitsy ny mpanakanto androany. Horaisitsika Dalvis asina tabataba be Dalvis. Yeah, original Dalvis Madagascar bakayan cha Sangana Sanga mama Salimi Chuba Hey girl my niki niki My girl my missy missy cha Sexy baby girl witty witty cha
atova ambony gal atova ambany baby chéri chéri coco ma only hanao raiky io ma baby ankilanao za mitsakatsaka tiako mitsapatsapa tsoba ea ankilan-dratiagna za ankilanao baby sanatria tsy saraka hanao baby my own gal ankilanao za mamane tsoba ankilanao za salama misy anao za baby salama misy anao za salama tsoba salama oh my baby tamagna misy anao za tamagna ambony ambany akory salama koragna tsy lozay kidikidy tsy antambo le valy salama salama velogno ambony velogno ambany antegnantegnany tsy marary le zama yes I big up mon frère Jazz MC yes I haba sangana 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 chupa hello as a steel haba what's up économiser ça économiser na vola na lera économiser fitiavanga jabi haba faut canaliser fitiavanga canaliser il faut canaliser haba seza na kasi siteza ka ela chuba économiser na vola na lera analyser elimbatsi ulami yes I c'est ça même chuba hale sangana hakupe de kale ya sangana hakupe yo mama sangana dédicacé one voka malaga siap jabi haba sangana yeah chuba haba sifala ni tatina sikapaka nina hinana kuvari mangenge nyike mampala elwano hinura manjamino sisi deri sa sisi ato tsim simia samne lela ibet simia lamto sibola ni baba no sichosa ni ava no nana nova kufiena ngatsari nangala parata mino hinu mati siku tiatiti ari usifanya vishila azamia dembelechi malairanga via lungala yumalairanga olu befo matinsal lela be masaki mitikutika ya mama zatotsi matin vava benoto azat mama stara jara jesai totsi bolan papana si bolan ni papana totsi bolan ninino hanga nova kulavina ma totsi talintatino sango funitino totsi talini engino totsi mate yeah zale zahanga hana role bizaha yes I rahe kom nondo mode everybody say bude chuba sangana chuba sangana hey yeah sambul nenya vita na yes I dédicacé one paga pijabi totsi vola ni papano totsi vola ninino hanga nova kulavina ma totsi zalintatino sango bonitatino totsi zalini engino totsi mate aya mama yeah sora nof tubaku merci beaucoup Sangana Style merci RDJ Dalvis Madagascar Lazare Diego Suarez merci beaucoup merci la jeunesse malgache yes I well a fan one RDJ
forcé reto olona reto anao zao ony misaotra antsika rehetra tonga tamin'ity RDJ mozika taona 20 sy 2 arivo ity andraindray fitenenana kely afamelohana zay aloha te hisaotra an'ireo mpanohana satria manao zavatra tsy mora ary tsy tanteraka zao na dia fitiavana te hanao zavatra tsara aza tsy maintsy hitanareo amin'izao ny atomanana ilaina dikan'izay mila mpanohantsika tanjona izavy le mpanohana atsika ya ny mpanohana atsika androany dia i Orange Madagascar izay solony Anita Rakoto Malala Rambelo tena eto responsable événementiel avao amin'ny Orange Madagascar metsika tehaka mafy be ny Orange Madagascar zay manohana amin'ny mpanakanto ihany ko tehaka mafimafy fa tsy heninay zany zay hiaraka amintsika ety ihany koa John Hermalala Rahery Manjato izay business event manager avao amin'ny Vondrona Star sotran star ihany koa tsika produit Coca-Cola manohana ny RDJ mozika mandritra ny 5 taona ho avy ary ny Orange moa zany telo taona nanomboka tamin'ny herintaona misaotra azy ireo sika ny Coca-Cola moa zany dia zava-pisotro anankiray malaza eran-tany zay mpanohana mpanakanto hitantsika amin'ireny Coke Studio reny sy ny sisa ny Orange efa tsy lazaina intsony mpiara-miasa akaiky ny RDJ amin'ny resaka événementiel misaotra anazy ireo fa indrindrindrindra dia te hisaotra anareo mpanakanto marina fa dia hoe tsara ozy izy baba teo ny manolotra marina tokoa zay ary tena mahafaly anay satria tena vinavina efa ela ny anaovana an'izao zavatra zao raha nanomboka tamin'ny taona 5 sy 2 arivo ty RDJ mozika ty dia mampanantena anareo zay fa hanohany izy ty foana ny tanjona tsy dia tenany hoe ahita hoe iza ny tena tsara nisan'ny tsara fa ho an'ny RDJ dia tapotra amin'ny faraky amin'ny tempolony volana desambra ny fisafidianany mpanany mpieno dia misafidy ny RDJ hoe reto avy ireo mpanakanto tsara mozika tsara etsika tsara tamin'iny taona lasa iny dia anareo mpieno ihany no misafidy an'ireny hitantsika ireny ka tehaka mafy be tompoko ho anareo mpanakanto maro zay nandray anjara amin'ity RDJ mozika tamin'ity taona ity ny RDJ 96.6 moa zany tsara mariana fa misy hatrany amin'ny faritra amin'ny misy azy any amin'ny faritra zay misy mpieno ihany koa any Tomasina Tsirabe Mahajanga ankoatra ny eto Antananarivo ka misaotra an'ireo mpieno ihany koa zahay satria raha tsisy mpieno tsisy mpanakanto tsy tafita mihitsy ty mozika ty misaotra antsika dia ny atongavanay eto anolotra ireo mpanakanto miendrika tamin'ny taona lasa artiste de l'année masculin meko ny Anita ny anolotra anazy artiste masculin safidinareo vao public zany dia Shine hitantsika reny vokatra nataony Shine reny efa nahazo amboara teto Afrika solotenan'ny Madagasikara atao anatin'ny fandarana Coke Studio izay karakarain'ny Coca-Cola eran-tany mbola nampiseho ny talentany izy tamin'ny taona lasa iny zay no maha artiste de l'année anazy Shine fiainako manontolo tsy mety sy kwa tsisy anao debidebiko fagna adignako lafa mipetsaka ankilanao fa disoako vo fafanovanao petsy fa ofo ekanine tiako anao tsy wow tegna tsy misy ny teny mahavoalaza anazy nagnano ezaka zahay agnatin'ny groupement koa indrindrindra fa zaho satria nimenimeniko agnatin'ny mozika tya dia andehanan'ny Madagasikara lavitra be magneran'izao tontolo zao satria amin'ny toerana ombana igny agny mampalahelo fa maro be tsy mahafantatra amin'ny Madagasikara zay mpanakanto mety amaivimaivann'olo maro ndraindraiky anefa n'izay io ambassadeur mijoro mitondra ty firenegna ty agny amin'ny toerana lavitra be maro be agny dia ho za hoe afatra ho an'ny mpanakanto namagna antsika tsy mahazo fandrafy agnatin'ny toerana ty ato
a Madagasikara ty ato fa tsika irodorody marobe ivoaka ny Madagasikara andeha ho amin'izao tontolo zao Madagasikara manomboka amin'ny taogna tya misongadina amin'izay misy ny Big MGO agnano featuring amin'ny Blacko misy ny Saina magnano featuring amin'ny Eddie Kenzo Wyclef Jean mbola marobe koa managna projet ao agnatiny ao dia hozy tsika hoe tanatsika mamalagasy asandratsika ambony be koa ny mozika tapatapa marobe ao Madagasikara Isaorantsika chaîne artiste de l'année masculin hoarahantsika manaraka ny artiste de l'année féminin ny artiste de l'année féminin ny taona 2024 dia lasany Tansamena Hortensia na fatatsika amin'ny anarano hoe Tansamena vokatra maro no nafatarana ny Tansamena tamin'ny taona 2024 iny anisan'ny nirana andehibe indrindra ary be mpangataka tao amin'ny RDJ 96.6 FM ihany koa nirany ary ankafizin'ny olona rehetra eraky Madagasikara Tansamena misaotra nareo rehetrarehetra ny safidy rivotra fotsiny ka rivotra de respiration isaorana aloha Andriamanitra voalohany indrindrandrindra satria izy no tena lehibe indrindra ty tantara zavatra kely amin'ty androany ty nisy taona Tansamena nangina kely tamin'ny taona 2015 2016 somary tsy hitahita zay te ampivoan'ny mpankafy rehetrarehetra teo amin'ny vahoaka fa na tsy zany nahazo trophée ihany tamin'izany fotoana zany saorako ny RDJ zay nanome courage ana ary nahay nafantatra fa hoe mbola manana anjaranao ianao Tansamena na dia hoe efa nangina kely azy ianao dia mbola nomeny zareo trophée ihany tamin'ny mozika mafana tamin'ny 2016 tamina fond le volume dia mbola nomeny zareo tamin'ny 2015 meilleur artiste 2012 tamin'izay dia nahazo meilleur look tamin'izay fotoana koa dia ny tiako tenenina aminareo zao marina ny fiainana riavako misy ambany zay vao miakatra ray avy ambany zay vao manonga ny hinana anatsonga zay vao manonga ny hinana fely batata zay vao ny tatatata nanao dalal mokary teny a bazary teny zay vao nanjary nandady zay voa nisandatra nitsangana ka ny tiako tenenina tamin'iray mandeha nisy olona niteny taminao hoe anao efa vita Tansamena anao fa tsy malaza koa fa vita ionao tamin'izay fotoana zay tiako tenenina eto le izy satria ny marqué be anahy tamin'izany fiainana zany satria mety maro be ianareo miainana zany fiainana zany ohatran'izay aza ekena ny olona no mandidy ny fiainanareo aza ekena ny olona no miteny hoe ny anao efa vita
Zay ekena ny olona miteny hoe enao efa tsy eo. Zay ekena ny olona miteny hoe enao efa tsisy. Fa niezakinao mieza foana. Rehefa tsy mety ny anankiray ataovindray ny hafa. Rehefa tsy mety ny dingana hafa ataovindray ny hafa. Rehefa tsy mety ny hafa ataovindray ny hafa jusqu'anao tonga ary amin'ny sommet. Havana. Rehefa tonga ary amin'ny sommet anao mitazana de mbola miakatra ihany koa satria zan'Andriamanitra zany dia takarina fa tsy takatra. De misaotra satria ny tiako tenenina hoe Zagnahary mandidy manapaka. Izy no sponsoro matanjaka. Iny ary. De saotra tanjona. Makasitraka. De ny tiako tenenina manome moral anareo rehetrarehetra satria za dia anisan'olona tena nijaly tamin'izany fiainana zany. Anisan'olona nijaly tsy nihinan-kanina, tsy mihinana voky, mbola tsara nangataka fa nitady, nitaizaina amin'ny rariny amin'ny marina ary niezaka nitady niezaka niafya, niezaka niahitahita amin'izao nahazo an'ity. Raha ny tenin'olona tamin'any tamin'izany 2015 zany tsy tokony nahazo an'ity fa ty moa zany ange amboary. Fa ny tena amboary indrindra be, lehibe indrindra ange ny fahasoavana sy ny toromarika zay marianao amin'ny fiainanao zany hoe rehefa mitipaka baolina anao rehefa nieskive anao nieskive nanao pasipasy anao nanao pasipasy de nitipaka anao de maty ny baolina. Ty baolina. Zay no tena fiainana. Amin'ny fiainana grande leçon zany ny fiainana e. Misy bouton be de be io de misy manipulation be de be io de anao no mantendra ny bouton ray roa telo. Makasitraka. Ty amboara ty amboaratsika rehetrarehetra ty fa tsy anarery ka anareo vahoaka publika mpankafy tansmena mpanakanto namana mozika malagasy RDJ Orange Madagascar ity amboara ty fa tsy antansmena rery ka de misaotra ny RDJ Madagascar ka de sotra tansmena asandratratsika avo any amin'Andriamanitra ny zavatra rehetrarehetra. Misaotra tompoko lahy sy tompoko vavy. Misaotra ny tansmena. Mbola misy tapitra zao angamany mangataka atsika rehetra zay nahazo amboara teo zany akasary zay ty miantso atsika rehetra zay nahazo ny amboara mba hiakatra ity atsehatra ity hiaraka anao ny sary fahatserovana. Miantso ny nahazo ny amboara rehetra mba hiakatra ty ambony sehatra tansmena. Tansmena hoaiza ianao maka sary zao avy rehetrarehetra ireo nahazo amboara rehetra dia atsona hiakatra ty ambony sehatra zao de zao ny nome rehetra sy nahazo ny amboara rehetra. Sotra jolona fa miakatra vaty mandroso ary atsona tsika rehetra zay nahazo ny amboara itsika nome rehetra miaraka amin'ireo nahazo ny amboara toko lasy topoko vavy. Misy sary fahatserovana an'ity RDJ 24 ity. Tsy mazaka lay fitaratra ny azavanina aty orina ty ary tsika rehetra miara-maka sary. Ny RDJ dia maneho fisaorana antsika rehetra nanotrana ny lanonana RDJ mozika 24 ary. Makasitraka ny Coca-Cola sy ny Orange Madagascar tamin'ny fiarah-miasa tamin'ny RDJ tamin'ity lanonana fakasitana ny mpanakanto 24 ity. Makasitraka tompoko lahy misaotra tompoko vavy
tamin'ny fanotronana nataonareo tamin'ity taona 2024 ity a makasika ny mozika 2024 saute Desde solo te quiero lejos de mí. Sé que no sabes de mí y no te puedo mentir. Lo que dicen en la calle sobre mí y no te voy a negar. Estamos claros y ya. No te lo voy a negar. No te lo puedo negar. Estamos claros y ya. Estamos claros. Io are makatoerana tsara atsika sainy nareo e Black Nadia nanao tiako Como ella lo mueve sin parar, sin parar. Las ganas de comerte ahora son más fuertes. Quiero tenerte y no te voy a negar. Estamos claros y ya. ya makatoerana tsara nareo mpanakanto somary velarina kely makany akavia DJ kely fotsiny iankavininareo mba hiparitaka kely makany amin'ny sisiny akavia sotranareo e reny Papa, all of them want to quarrel. Yeah, you know that I'm a biggie man. Yeah, kick harder than Jackie Chan. Yeah, my money coming biggie band so number one in your area. Yeah, Sule, I want me just